Miarabantsika rehetra ny atokantrano andray. Atratrarantsika ty andro faharoa ny amin'ny anarantsika ny vavaka sy ny fitsoavavam-belona izay arahantsika eto. Hivavaka antsika hisaotra an'Andriamanitra aloha voalohany indrindra, ho fanomezantsika ho voninahitra azy. Andriamanitra rainay any amin'ny avo indrindra ao, Andriamanitra izao rehetra izao ianao, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ianao, Andriamanitra mahagaga ianao, Tompo, mpanjaka lehibe, tsisy toanao ary tsisy tahaka anao. Misaotra anao zay Tompo, nahatratraranay an'ity androandroany ity. Misaotra anao zay raha eo satria ianao Jesosy no mbola mampisy fofinaina anay. Ianao no mbola mampijoro anay Jesosy eo. Ka isaoranay ianao lehibe izany Tompo malalo. Ankehitriny Jesosy dia manandratra ny feonay any aminao izahay. Mankalaza anao mijery anao. Mankalaza anao manome voninahitra anao fa tsara loatra ianao. Iza moa no tahaka anao Dado? Iza moa no toa anao Jesosy eo? Tsisy tahaka anao, tsisy toa anao. Manandratra ny feonay any aminao izahay. Manome voninahitra anao zay mbola nomenao fofinaina izay, mbola nomenao hely izay, mbola nomenao tanjaka izay. Misaotra Dado, misaotra raha eo. Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra lehibe ianao, mpanjaka tompon'izao rehetra izao, tsisy tahaka anao. Misaotra ny arovanao anay amin'ny loza, misaotra ny arovanao anay amin'ny fakapanahy, misaotra ny tantananao anay, nanomezanao anay tanjaka, nanomezanao anay fahasalamana. Misaotra Jesosy, ny arovanao ny ankohona anay, ny manodidina anay, ny arovanao anay manoloana ny loza samihafa. Misaotra anao zay Dado, mankasitraka anao zay Jesosy. Ko mangataka Jesosy ny fanatrehan'ny fanahinao masina sahady hitarika ny fotoana eto. Mangataka ny fanahinao masina Tompo malalo, anokatra ny masom-pananay, ampalala ny sitraponao indray amin'ity androandroany ity. Misaotra raha eo, mankasitraka Dado. Deraiko ny anaranao, ankalazaiko ny anaranao, anao hatrany amin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Amen. Amen. Hifona antsika, hibebaka antsika ny amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ny amin'ny fiteny, ny amin'ny fihetsika, ny amin'ny fijery, izay rehetra nataontsika, izay rehetra nandalo amin'ny fisainantsika io. Indraindray tsika zany amin'ny fisainantsika io dia misy zavatra mandalo, zavatra tsy ampoizitsika, tafalatsaka antsika amin'ny fahotana. Ka izany hibebahantsika foana. Ny teny notenenintsika tsy voatery mifosa, fa raha miteny ary tsika, mety eo mason'olombelona dia hoe mety, fa eo mason'Andriamanitra dia fahotana. Ka hibebaka antsika ilay hotatsinahy, ilay foana antsika. Ny anatin'ny fotsika tsy fantatro inona ny ao anatin'ny fonao ao, tsy fantatro hoe inona ny ao anatin'ny fonao ao. Ka mila hibebahantsika izay rehetra ao anatin'ny fonao io atao amin'i Jesosy. Raha misy ny fialonana, raha misy ny fiatsaram-belatsia, raha misy ny avinavina, Jesosy fonina mbola mamela ny heloka antsika, vavaka antsika. Andriamanitra Tompo, mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra mahagaga ianao, be fitiavana, mpamindra fo, mpamela heloka, mitondra Jesosy ny fona eto anatrehanao zay.
Ny foko ty Jesosy mibebaka Jesosy. Zay rehetra tafiditra ato anatiny foko Jesosy. Ifonako ibebako ito anaty anao. Zay rehetra tafiditra ato anatiny foko Jesosy. Ifonako ito anaty anao. Ny fiatsaram-bela ty, ny fialonana, ny avonavona, ny tsy fitiavana, ny friarehana. Zany rehetra zany Jesosy mety tafiditra amin'ny fona io. Ko mifona mibebaka eto anaty anao. Mifona mibebaka eto anaty anao mamindra fo Dato. Mamindra fo Jesosy. Mifona izay. Mifona izay. Mamelany elokay. Mamindra fo aminay Jesosy. Diovy ny fonay. Diovy ny foko Jesosy afakeloko afampahotana. Mifona ihany ko Jesosy. Ny am'izay rehetra no tenen'ny molotro io Jesosy. Izay rehetra ny tena voaka ny molotro io Jesosy. Ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Mifona Jesosy. Ny teniteny fona rehetra. Ny teny fizahozahoana. Ny teny friarehana. Izay rehetra Jesosy tafavoaka amin'ny molotro io. Ifonako, ibebako, mamindra fo Dato. Mamindra fo Jesosy. Panota, tsy mendrika, miovaova, mamelany eloko Dato. Mamelany eloko Dato. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Intia Jesosy. Mamelany eloko. Mamindra fo amiko Dato. Diovy ny lelako. Diovy ny lelako Jesosy. Mifona eto anaty anao ihany ko Jesosy. Ny amin'ny fijery. Ny amin'io masoko io. Mijery. Fomba fijery miangatra. Fomba fijery miavonavona. Ndraindray Jesosy ny fijerinay. Dia mampanota anay. Koa bebany eto anaty anao. Ivonanay eto anaty anao. Mamindra fo Dato. Mamindra fo Jesosy. Mifona ihany koa ny amin'ny fisainako Jesosy. Izay rehetra nandalo amin'io fisainako io Jesosy. Fisainana maloto. Fisainana tokony tsy heverinay nefa nojininay Jesosy. Ny fiahina. Ny fisalasalana, ny tebotebo mandalo amin'ny fisainana io, ny tahotra. Ifonanay Jesosy eto anaty anao. Mamindra fo Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy. Ny amin'ny raisin'ny tananay. Fona amin'ny ale amin'ny tongotray. Fona amin'izay rehetra ndrenesy ny sofinay Jesosy. Ka nampisaraka anay taminao. Mamelany elokay Dato. Mamelany elokay Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mifona eto anaty anao. Mifona Dato. Mamelany eloko. Mamelany eloko. Panota Jesosy. Panota Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Halleluja. Halleluja. Amen, amen, amen. Mbola ifona ihany tsika. Ifona ny ankohonantsika. Ifona ireo zanatsika. Ifona manodidina atsika. Ifona izao tontolo izao. Antsika amin'ny Jesosy. Jesosy malalo. Mifona manokana ho an'ny ankohonako. Mifona ho an'ny zanako. Reo raitam-po amiko. Mamindra fo Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy amin'izao tontolo izao. Izay mbola ho filibana maro Jesosy maneran-tany. Mifona reo namanay nisan'izany. Ny mpiray tandazana aminay nisan'izany. Ny ankohonanay nisan'izany. Ka ifonako eto anaty anao Jesosy. Ibebako eto anaty anao Data malalo. Mifona ihany koa Jesosy ho an'ireo namanay manodidina anay. Izay mbola tsy mahalala anao. Izay rehetra mbola tsy nandray anao Tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainany Jesosy. Ifona anay ibebany eto anaty anao. Mamindra fo Jesosy. Mamindra fo Dato. Mamelany eloko izy ireny. Mamelany eloko izy ireny Tompo. Ianao tonga hamonjy izao tontolo izao. Tonga ianao hamonjy hanafaka izao tontolo izao Jesosy. Hanafitra izao tontolo izao ny antondinao Jesosy mararo. Noho ny fitiavanao. Koa mamelany eloko ny tsirairay avy. Mamelany eloko ny Jesosy fa tsy fantan'izay ataony. Halleluja. Amen. Angataka ny rano Jesosy tika. Ny rano Jesosy
anadio anasa ny eloko tsika rehetra ento amin'ny Jesosy, ento amin'ny Jesosy ho dioviny amin'ny rano ny tenanao sy ny tenako, satria ny rano Jesosy no manadio atsika, ny rano Jesosy no manafaka atsika. Angatao ny rano Jesosy, ary angatao ihany koa ny rano Jesosy anadio anasa ny ankohonantsika, anadio ny fahotany zao tontolo izao, fa afaka atsika. Jesosy indreto izay mangataka ny ranao, anadio anay voalohany indrindra, manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Jesosy ny ranao anadio anay, ny ranao Jesosy anadio anay, ny ranao Jesosy anasa anay, ny ranao Jesosy anadio anay. Diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, manomboka any amin'ny lohako, manomboka any amin'ny voloko. Ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio fieritreretako, manadio ny fijeriko, manadio ny lelako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny ranao, manadio ny ranao. Diovy amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao a Jesosy. Ny ranao manadio ny tenako rehetra, ny tenako manontolo. Diovy amin'ny ranao Jesosy, satria ny ranao rery ihany Jesosy no manadio anay, ny ranao rery ihany Jesosy no manafaka anay, ny ranao rery ihany Jesosy no manadio anay mangatsakatsaka. Koa diovy amin'ny ranao ny akanjonay, ny fitafianay, diovy amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy, ny amin'ny fahotako rehetra Jesosy, ny fahotako rehetra na kely na lehibe, satria indraindray heverinay kely ny fahotana nefa mahavery anay izany. Jesosy diovy amin'ny ranao a Dada malalo, diovy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonako, diovy amin'ny ranao Jesosy rô zanako, reo ray tam-po amiko, ny ray aman-dreniko. Diovy amin'ny ranao Jesosy, satria ny ranao rery ihany no manadio, ny ranao rery ihany no manadio. Diovy ny fitafiana izy ireo Jesosy, diovy Jesosy, diovy anatrianao. Diovy amin'ny ranao ihany koa Jesosy, ny tsirairay avy, izay rehetra mbola tsy nandray ianao tompo sy mpamonjy ao amin'ny fiainana, aoka ny ranao ikorina amin'izao fotoana izao Jesosy, aoka ny ranao ikorina, anafaka an'izy ireo, anafaka an'izy ireo amin'ny fahotana, anafaka an'izy ireo amin'ny ketsa. Jesosy, Jesosy malala, diovy Jesosy, diovy Jesosy amin'ny ranao, diovy Jesosy amin'ny ranao, diovy Jesosy amin'ny ranao, diovy Jesosy amin'ny ranao. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, oriaba shekariaba baba, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ny fahotany zao tontolo izao, manafaka ny fahotany zao tontolo izao. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, lay raha mahery, lay raha mahery, lay raha masina, lay raha marina, lay zanak'ondry tsy namaly, novonoina ho faty. Oriaba sekaraba sekaraba, koraba sekaraba baba, koriaba sekaraba sekaraba, oraba, oraba baba shararara. Iranao Jesosy, iranao Jesosy, mikorina Jesosy, mikorina dia anatiko Jesosy, okaria baba. Manadio ny fahotako Jesosy, manala ny loto rehetra Jesosy ny ranao, manala ny lotoko rehetra Jesosy ny ranao, kariaba shekaraba, koriaba baba, oriaba baba. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, manala ny pentimpentina ny tasy rehetra ty anatiko. Sotroko ny ranao Dado, sotroko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy ho fanavotanay, ho fanasitrananay. O Jesosy lay rano zanak'ondry,
Lei razana kuntiskelema. Lei razana kuntiskelema. Sutuku ni rana Jesus. Sutuku ni rana zabura siftonso. Ni rana sutuku. Ni rana sutuku. Ni rana sutuku. Ni rana fafem zo videoso. Ni rana Jesus. Ni rana fafem zo videoso. Ni razana kundi. Ni razana kundi. Sutuku ni rana. Sutuku ni rana. Lei ran Jesus. Lei ran Jesus. Sutuku ni ran Jesus. Sutuku ni ran Jesus. Koriaba. Ora baba baba. Irano Jesus sutuku. Irano Jesus sutuku. Sutuku ni rano Yahweh. Sutuku ni rano Yahweh. Kariaba baba. Korabashe karababa. Nirano fafem so chanzo. Nirano Jesus. Avavena brindna. Avavena varana. Niran Jesus. Lei ni tundra ni faltanzo tutulizo. Niran Jesus. Avavena toilette. Niam chambra. Nirano Jesus. Niam vara kiele. Niam varana. Nirano maye. Niran Jesus. Yari avashe karababa. Ufia rova nanai. Irano Jesus am fondation zo transo. Irano Jesus am zo mebleso. Irano Jesus a favi. Anem nyankuona ko. Anem sana ko. Irano a fav Jesus. Enam nyara pe. Enam nilalan. Iran Jesus. Favi. Kariaba shekaraba. Iran Jesus a favi. Anem tuera na samiafa. Anem biro. Anem tuera na sane. A fafen ran Jesus. A fafen ran sana kundi. Karaba shikaraba. Nirano Jesus. Nirano Jesus manalani. Zereyeta Jesus prenten tanako. Prenten tuto. Kariaba shikaraba. Amnya lekureta. Fafan ran Jesus. Fafanam ran Jesus. Manalani tasreta. Irano Jesus mama fane nara kone mpukun fena tita. Denara ne kuno kone mpukun fena tita. Siaria baba. Irano Jesus manaju. Manala ne nara nai. Ane mpukun fena tita. Irano na fafi ane biro. Ane moptali. Ane tuera na reta Jesus. Ane tsena. Irano a fafi dato. A fafen ransana kundi. A fafen ran Jesus. A fafen atmosfera. Am zo tanzo. Am ni veran. Ene mantita na rete. Am zo kartezo. Ni rano Jesus fafe. A fafe. Ni atmosfera ma vesa tareta. Ni ran Jesus. Se a fafe. Se a fafe ni jiro. Hana vesa tanai. Ni rano Jesus fafe. Ni rano Jesus fafe. Hallelujah. Misautra Jesus. Misautra toko. Hallelujah. Katakan fanay mas na tika idineto. Fanay mas na itarka tika ndraya. Ni amni fijulu na vavumbila. Si ambara ni amtika. Ari anukata ni mas panatika. Alalatika zava miafuna ni anyandanti. Alalatika we awona yu Jesus alatika yu afataratika awona ny fiainana ny an-danitra mahafinaritra ka mba maniry koa tsika ny hoany fa tsy ho amin'ity tany ity ny arenan'ity tany ity dia mora lo simba ho levona ho potika fa ny arenan'ny lanitra maharitra mandrakizay kataka tsika ny fanahy masina. Fanay masino midina anao. Fanay masino midina meno anay. Fanay masino midina itarika anay. Fanay masino tarivo zao fotoana izao. Fanay masino anao zao fotoana izao. Anao zao fotoana izao. Fanay masino midina. Fanay masino midina. Fanay masino midina. Fanay mahery n'Andriamanitra. Fanay mahery n'Andriamanitra. Fanay mahery n'Andriamanitra. Midina fanay masino.
reda yetu ni yerno ni yafno. Fanai masno mamenu anai tsirara yave. Fenui ni hernao, fenui ni yafnao, fenui ni uschao, fenui le fanai fito no ze fanai masno. Lei fanai fito, fanai faentena, falalana, fazavantaina, fairata taina. Fanai faereza, fanai fata wurena no, fanai maheri, fenui ze fanai masno. Fenui ze fanai masno. Panumkane mluana ikatane mfala dinai. Fanai masno mitina, fanai masno mitina, fanai masno manates of tozo, fanai masno mangata kano, fanai masno menos of tozo, fanai masno okanier no vitneto, fanai masno okanier no nitneto, fanai masno okeno natketo, fanai masno kanesta, ni ma vesa tarieta, okeno vitneto, okeno meneto, okanyafno reda. Andita zo twera zo fanai masno. Midina fanai mayeri. Midina fanai mayeri. Sukavun mas pananai. Sukavun mas panai sereta migeno zo video zo Jesus. Sukav fanai masno. Sukavun isufnai. Sukavun masnai. Am fanai. Am neren fanano. Isukata. Bati andre yan nefati andrai. Batandre ya nefati maita. Baita ya nefati maazo. Zetina wambara. Komidina fanai masno ampalala nai. Nizava miafina rehetra. Ampalala nai nizava miafina rehetra anao Jesus. Amdingana amin'ny dimension rehetra. Ampalala anao zava miafina ny zanakao rehetra. Mba iomana nai alohan'ny hevinao Jesus. Oh, fanai masno. Tsareno. Hallelujah. Ton fanateno ze fanai masno. E ton fanateno ze fanai masno. E ton fanateno ze fanai masno. Hallelujah. C'è un fiderana tika. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Oh Jésus, qui est comme toi. Je parlerai de toi. Je parle de ta bonté, Jésus, ta fidélité. Je dirai toi, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Tu m'avais dit de compter sur ta bonté. Je n'ai pas hésité. Ta fidélité, oh Dieu, vraiment tu m'as étonné. Combien tes œuvres sont excellentes, aussi grand que tu es, tes œuvres sont manifestes dans ma vie. Je dirai tout haut, je dirai tout haut. Changer, je peux compter sur ta fidélité. Je dirai tout, ce que tu
Merci Seigneur. Oh Dieu, tu es son intervenant. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je dirai que tu es digne de mes louanges. Oh Dieu, je proclamerai. Raha tsaroantsika izay rehetra nataony Tompo tamin'ny fiainantsika dia tena hoe mahatsiaro ianao zany hoe tsara ny Tompontsika, tsara izy, tsara. Ranakely anankiray itsika Sotra amin'izay rehetra ataonao fiainana fanahy masina. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tout nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois. Tu es digne, oh Seigneur, Jésus, tu es digne d'être. Oh, tu es digne, papa, tu es digne, Jésus. Tu es là, ma chère, papa. Nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois. Oh, tu es digne, papa, tu es assis sur le trône. Tu es digne, Yahweh, tu es digne, papa, tu es digne. Reçois l'adoration, reçois l'adoration, reçois, papa. Sois humilié, papa, de nous. Sois humilié de nous, papa. Sois humilié de ce témoignage, papa. Oh, Seigneur Jésus, ton nom se glorifie, ton nom se glorifie, ton nom c'est le roi des rois, au milieu de tout, au-dessus de tout, oh la basse carababa, tu es roi, tu es roi, tu es roi, tu es roi des rois, tu es roi des rois, tu es Seigneur du Seigneur, tu es digne d'adorer, tu es digne de glorifier, oh Jésus, oh Seigneur, oh papa. Chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, oh Dieu, tu es digne Jésus, tu es digne Jésus, tu es digne Jésus, tu es digne d'adorer, tu es digne d'exalter. Oh la baba, nous te chantons, nous te glorifions ton nom. Oh Jésus, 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 Jésus. Tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange. Tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne.
wife is ready to tell. Connected. The Bluetooth connected. Amen. Alohan'ny tirantsika amin'ny fitsoavavolombelona dia mba hanaraka hira anankiray tsika fanomisantsika voninahitra ny Tompo. Oh Jésus, nous te reconnaissons comme roi, comme Seigneur et comme Sauveur. Nous voulons être comme ceux de Génézareth qui ont vu en toi le Messie, qui ont vu en toi le Dieu véritable. Et parce que nous te reconnaissons comme Dieu, tu te manifestes dans nos vies comme Dieu. Parce que nous te reconnaissons comme Sauveur, tu te manifestes dans nos vies comme Sauveur. Établi. En moi, pour que je sois semblable à toi, fais briller. Kadosh, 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 Kadosh.
Amen. Dia tamin'ny fitsoavavam-belontsika, alleluia. Ny tompo hiaraka amintsika, ny fanahy masina hiaraka amintsika tahaka ny fotoana rehetra eto. Amen. Efa eto izy, efa niantsika teto. Ny fiarovany dia hiaro an'ity vidéo izy, hiaro izay rehetra ataontsika eto. Amen. Fa mila mihaino tsara antsika ny témoignage sady manoratra dia azontsika tsara ny tiany tompo ambara ny amin'ny zava-miafina ny amin'ny lanitra. On avait tous la même taille, c'était le même niveau de connaissance qu'on avait. Il faut connaître les Écritures, il faut connaître le Seigneur. On avait frères et sœurs, et c'est là que les enseignements ont commencé. Voilà. La voix m'a dit, il ne s'était pas encore présenté. Après, il est devenu physique, je l'ai bien, je l'ai vu, et il s'est présenté à moi. Il m'a dit, Pam, quand nous sommes rentrés dans la Nouvelle-Jérusalem, tout le monde a la même taille. Il m'a dit, la taille que tu vois signifie la connaissance. La connaissance. La connaissance. Il a dit, sur mon peuple qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face. Et cherche ma face. Comment chercher la face de Dieu dans les Écritures? Voilà. Il faut avoir sa connaissance. Voilà. Donc, la taille qu'on avait, on avait tous la même taille. C'était le même niveau de connaissance qu'on avait. Il faut connaître les Écritures. Il faut connaître le Seigneur. On avait tous la même taille. On avait, comment je peux dire? On avait la connaissance, au fait. On avait la connaissance. Et la taille signifie la connaissance. Il m'a dit, la transparence que j'ai vue, nous étions tous transparents au ciel. Il m'a dit, au ciel, il n'y a pas de rancunier. Au ciel, pour celui qui veut être sauvé, qui doit être sauvé, il n'y a pas de rancunier. Il n'y a pas de méchant. Il n'y a pas de calomniateur. Il n'y a pas d'hypocrite. Voilà, il n'y a pas d'hypocrite. On ne garde pas tout ça dans le cœur. Il faut être transparent pour être sauvé. Lui, Dieu, sa parole, là, il ne la changera pas. Il faut qu'on soit transparent pour être sauvé. Parce qu'au ciel, tout le monde était transparent. Je pouvais voir, tout le monde était transparent. Tu es hypocrite, tu gardes rancune, tu es méchant, tu es fornicateur. Tu fais tous ces péchés-là, tu ne seras pas sauvé. Tu ne seras pas sauvé. Pour être sauvé, il faut être pur, il faut être transparent. Il faut qu'on soit transparent. Voilà, pour être sauvé. C'est ce qu'il m'a dit. Voilà, c'est ce qu'il m'a dit. Et au ciel, tout le monde était jeune. On était tous jeunes au ciel. On était tous jeunes. Il m'a dit la ceinture qu'on avait au rein, c'était la vérité. Il n'y avait pas de mensonge dans la bouche des gens. Aucun menteur ne sera sauvé. Aucun menteur ne sera sauvé. Ça dit que l'apôtrement, même l'habillement qu'on avait revêtu là, c'était des choses même saines qu'on avait portées. Des trucs sains. Aucun menteur n'ira dans le royaume des cieux. Aucun. Il m'a dit les 12 pierres précieuses qui sont dans les couronnes là, c'est des choses qu'on doit mériter. C'est des choses qu'on doit mériter. Quand tu pries beaucoup, tu as une vie de prière, les anges mettent une pierre précieuse dans ta couronne. Quand tu évangélises dans les carrefours, tu vas parler de Dieu, les anges ajoutent une autre pierre précieuse dans ta couronne. Quand tu fais du bien aux pauvres, tu donnes, les anges mettent une autre pierre précieuse dans ta couronne. Quand tu vas au culte du soir, aux prières du soir, pas que les dimanches seulement, les anges mettent une autre pierre précieuse dans ta couronne. C'est-à-dire que tu dois faire ce genre de choses-là. Tout ce que la parole de Dieu dit là, tu dois faire ça pour avoir 12 pierres précieuses dans ta couronne pour être sauvé. Voilà. Et ça signifie quelque chose. Les couronnes étaient de différents designs parce qu'il m'a dit qu'il y a 5 ministères dans la Bible. Il y a 5 ministères. Il y a les évangélistes, il y a les apôtres, il y a les docteurs, il y a les pasteurs, tout ça.
Et la couronne des pasteurs était différente de la couronne des évangélistes. La couronne des évangélistes était différente de la couronne des apôtres. La couronne des apôtres était différente de ceux des docteurs. Voilà, c'était différent. C'était différentes couronnes. Voilà. Il fallait être vraiment habillé de la sorte pour être sauvé. C'est-à-dire que il n'y a pas de tricherie pour être sauvé. Voilà, il n'y a pas de tricherie. Donc il m'a parlé de l'apparence, tout ça. Et il m'a dit, Pam, pose tes questions. Le trône était dressé. Pose tes questions. Et je lui ai demandé, le grand ange que je vois, qui a de longs cheveux blancs, qui tombe sur ses reins, qui a une épée qui ne descend pas, qui est robuste comme incroyable Huc, qui est grand détail plus que incroyable Huc. Qui est cet ange-là? Qui est cet ange-là? Qui est cet ange puissant? Qui est cet ange-là qui a les pieds écartés? Qui est cet ange-là? Je veux le connaître. Il m'a dit, lui, c'est l'archange Michael. C'est l'ange de combat de l'Éternel, des armées. Voilà, c'est l'ange combattant. Et quand j'ai regardé, c'est comme s'il y a un écran qui est apparu. Quand j'ai regardé derrière l'archange Michael, j'ai vu de nombreux anges qu'on ne pouvait compter, c'est-à-dire à perpétuité. C'est-à-dire tu ne vois pas là où tu ne vois pas leur fait. Ange de combat, Michael était à la tête. C'était lui, Michael, qui était à la tête de ces anges-là. Les anges, l'armée céleste, je les ai bel et bien vus. Et c'était l'archange Michael qui était à la tête de ces anges-là. Ils étaient bien organisés. Et la voix m'a dit, la voix a commencé à apparaître. Voilà. Il a pris une forme et j'ai vu qu'il était transparent, il était près de moi, c'était l'Esprit de Dieu. La couleur qui dégageait de l'Esprit de Dieu, c'était le bleu. Voilà. Il a attrapé ma main. Il a attrapé ma main droite et puis il m'a dit, Pam, regarde. Et j'ai vu sur la terre comment ça se passait. J'ai vu un homme de Dieu dans une église en train de donner des sujets de combat. Et l'église était en train de combattre. Et pendant qu'il donnait les sujets de combat, les anges partaient dans le lieu. Voilà. C'était un sujet pour prier par rapport au village. Les anges partaient directement intervenir dans le village. Les anges descendaient, je voyais les anges de combat descendre pour effectuer le combat, pour faire le combat et gagner la bataille. Je voyais comment ça se passait. Je voyais une femme qui priait dans sa maison. Je pouvais voir partout en même temps. L'Esprit de Dieu a mis un écran devant moi. Je voyais la planète Terre et je pouvais voir partout en même temps. Je voyais comment ces anges-là descendaient dans chaque maison. Là où il y avait le feu, la lumière, là où il y avait la lumière, il y avait des chrétiens. Les anges descendaient pour combattre. Et ils avaient la victoire. Et celui qui allait tête, c'était cet ange-là, ange Michael. L'archange Michael, dit l'Esprit de Dieu. Et quand j'ai demandé l'autre ange robuste qui ressemblait à l'archange Michael, qui avait des cheveux courts, qui souriait, qui faisait des gestes, robuste aussi, qui il était vraiment beau de visage. Il m'a dit, lui, c'est l'archange Gabriel. C'est l'ange messager de Dieu. Et l'Esprit de Dieu a fait encore à nouveau, il a fait sa main comme ça, et j'ai vu un écran, et j'ai vu des anges messagers derrière l'archange Gabriel. Il y avait beaucoup d'anges messagers de Dieu. C'était comme une entreprise. Je voyais des anges qui descendaient prendre les prières des gens. Je voyais des anges qui descendaient, qui exauçaient les gens avec des paniers. Je voyais beaucoup d'anges descendre pour prendre les prières. Et d'autres anges descendaient aussi pour exaucer. Pour exaucer. Je voyais des anges qui fermaient des enveloppes. Je voyais d'autres anges qui ouvraient des enveloppes pour prendre les prières des saints. Je voyais comment ça se passait. Et l'Esprit de Dieu m'a dit, regarde comment ça se passe. J'ai vu un pasteur qui était dans l'église qui n'avait pas de message un dimanche. Il était arrêté devant la chaire et il a dit, j'ai pas de message aujourd'hui, je ne sais pas quoi prêcher. Et un coup, j'ai vu un ange messager venir souffler dans la pensée du pasteur un message. Un coup, le pasteur s'est levé et dit, bon, on va prendre dans Ézéchiel 4. Il m'a dit, tu vois, l'ange est venu donner ce que le pasteur doit prêcher. Et j'ai vu aussi un homme qui était... J'ai vu un homme qui était au volant de sa voiture, qui priait. Et un coup, il a dit merci Seigneur parce qu'il avait reçu les ossements. Un ange était venu souffler dans son esprit qu'il avait été exaucé.
J'ai vu un jeune serviteur de Dieu qui lisait la parole de Dieu dans sa maison, dans sa chambre. Il a lu le verset plusieurs fois, il n'avait pas compris. Et quand il a relu le verset, un coup, il a vu la révélation qui était dans ce verset-là. Depuis longtemps, il lisait le verset, il ne comprenait pas. L'ange messager de Dieu est venu souffler dans son esprit et un coup, il a compris le message parce que, laissez-moi vous dire, tu peux lire un verset, lire un livre de la Bible, puis ne pas comprendre ça de la même manière que tu comprends aujourd'hui. C'est les anges qui nous permettent de comprendre ça comme ça. Ils viennent souffler la révélation dans la pensée. Et c'est les anges messagers qui faisaient ça. Et à leur tête, c'était ange Gabriel qui était là. Et je voyais tout ce qui se passait. Comment les anges là faisaient. Comment est-ce que ça se passait. Voilà. J'ai vu un autre ange, un autre pasteur qui était là, qui a dit à une dame, lève-toi. Et la dame s'est levée. Il ne savait pas quoi dire à la dame. Et un coup, il y a un ange qui est venu lui donner des paroles de connaissance que la dame est venue. L'ange est venu donner les informations sur la dame au pasteur. L'ange a soufflé dans l'esprit du pasteur. Et le pasteur, avec une telle précision, a commencé à donner des précisions sur la vie de la dame. Et c'est les anges messagers qui font ça. L'Esprit de Dieu m'avait montré comment ça se passait, tout ça. Et j'ai dit, waouh! Je lui ai demandé, mais les 24 chaises que je voyais dans le ciel et les 24 personnes qui étaient assises sur les chaises là, ils avaient l'aspect du feu. Ces 24 personnes avaient l'aspect du feu. Quand j'ai demandé au Saint-Esprit qui ils étaient, il me dit cela, c'est une représentation des 12 tribus d'Israël et les 12 disciples. Ça c'est un d'abord. Il m'a dit au ciel, il n'y a pas de vieux. Là-bas, on les appelle les anciens. Parce qu'au ciel, effectivement, il n'y a pas de vieux. La Bible qu'on a sur la terre là, a été diluée, les gens ont changé les écritures. Ce n'est pas les 24 vieillards, ça n'existe pas au ciel. On les appelle au ciel les anciens, les 24 anciens. Ils ont l'aspect du feu. Voilà, ils ont l'aspect du feu. Et j'ai demandé aussi les 7 anges qui avaient l'aspect de l'argent. Qui ils étaient? Ils avaient une trompette aussi argentée. Ils étaient de petite taille. L'Esprit de Dieu m'a fait savoir que ceux-là, c'est ceux-là qui sonnent leur trompette. Il y a déjà 6 trompettes qui ont sonné. Il reste une seule trompette qui va sonner. Voilà. Pour l'enlèvement. Et j'ai vu 4 êtres vivants. Et les 4 êtres vivants avaient 6 ailes et ils avaient 4 faces. Leur première face était la face d'un homme. La seconde face était la face d'un lion. La troisième face était la face d'un agneau en maturité. Un agneau en maturité. Un agneau en maturité. La Bible ne mentionne pas ça. Mais moi, je vous dis ça parce que je les ai vus. Un agneau en maturité. Et la 4e face était la face d'un aigle. Quand j'ai demandé qui est-ce qui représentait? Qu'est-ce que... Bon, ils faisaient peur au fait. 4 êtres vivants qui ont 4 faces. Qui ils étaient? Il m'a dit cela, c'est la 4 faces. Ce sont les 4 faces de Jésus. Il m'a dit ce sont les 4 faces de Jésus. J'ai dit comment, papa? Explique-moi comment. Il m'a dit Jésus, la face humaine que j'ai vue, la face de l'homme. Jésus est le second Adam. Jésus-Christ est le second Adam. Il m'a dit la face du lion que je vois. Jésus est le lion de la tribu de Juda. Voilà, c'est de là que Jésus est sorti. Il est le lion de la tribu de Juda. Et l'agneau que je voyais en maturité, la Bible dit Jésus est l'agneau immolé. Nous tous on sait que Jésus qui étant l'agneau immolé est notre papa. Voilà. Jésus est l'agneau immolé. Et en même temps, nous tous on sait que Jésus est notre papa. C'est ce pourquoi je voyais l'agneau en maturité. Voilà. Qui était la 3e face, Jésus l'agneau immolé, mais en même temps qu'il est notre papa, Jésus est notre père. Donc c'était un agneau en maturité. Voilà, pour ceux qui ont vu le ciel, c'est que c'est un agneau en maturité. Et la 4e face que j'ai vue, c'était la face d'un aigle. Et il m'a dit que Jésus était prophète, il avait l'esprit prophétique. En plus de ça, la Bible dit dans les derniers temps, il viendra prendre ses enfants sous ses ailes. Voilà. Et c'est la face prophétique. C'est ce pourquoi dans les derniers temps, il y aura beaucoup de prophètes. Il y aura beaucoup de prophètes qui vont manifester cette face prophétique-là. Il y aura beaucoup de prophètes. C'est ce que le Saint-Esprit m'a dit. J'ai dit waouh. J'ai dit waouh. Et j'ai vu des éclairs, du tonnerre sorti du trône de Dieu. C'était des anges. C'est notre catégorie d'anges. Quand vous lisez Apocalypse,
La Bible dit les éclairs ont fait sortir, ont fait entendre leur voix. Si des éclairs ont des voix, c'est que c'est des anges. Voilà. Et c'était des anges. Et l'arc-en-ciel qui était autour du trône de Dieu, c'était de l'émeraude. C'était de l'émeraude. Et j'ai vu la face de Dieu. J'ai vu la face de Dieu. Et Tinha vontade de Senhor. manière de parler. J'ai la grâce de voir sa face. J'ai vu sa face. Et Dieu n'est pas vieux. Hachem Adonai, il n'est pas vieux. Hachem Adonai n'est pas vieux. Je l'ai vu. Je l'ai vu. J'ai vu sa face. Et j'ai demandé au Saint-Esprit, qui est celui qui est assis sur le trône? Le Saint-Esprit m'a dit, Pam, je ne peux pas te dire ce que ton cœur sait. Parce qu'au ciel, tout le monde est transparent. Tout ce que tu penses là, tout le monde entend ta pensée. Quand tu te poses des questions dans ton cœur, ça sort comme s'il y a des baffes, tout le monde entend. Parce que là-bas, tout le monde est vrai. Tout le monde est vrai. Donc il m'a dit, Pam, je ne peux pas te dire ce que ton cœur sait. Que dit? Ce que ton cœur sait là, c'est ça. Je lui ai dit, pour moi, c'est Dieu qui est assis sur le trône. Il dit effectivement, c'est Yeshua Amashia. C'est Hachem Adonai qui est assis sur le trône. J'ai dit, mais si c'est lui qui est assis sur le trône, pourquoi il n'est pas vieux? Pourquoi il n'est pas vieux? Il m'a dit, Pam, Dieu était avant le commencement et il est après la fin. Voilà. Dieu est avant le commencement et il est après la fin. C'est ce pourquoi l'humanité, l'être entier, l'être humain, toute la création entière l'imagine vieux. Sinon, en réalité, l'esprit ne vieillit pas. Dieu n'est pas vieux. C'est notre corps, notre peau qui vieillit. Mais Dieu, il ne vieillit pas. Il est éternel. Il est égal à lui-même. Voilà. C'est parce qu'il est avant le commencement et après la fin qu'on l'imagine vieux. Et c'est normal d'imaginer son père vieux. Mais en réalité, Dieu n'est pas vieux. Non, Dieu n'est pas vieux. Mes frères, le Saint-Esprit m'a fait savoir qu'on l'a limité en disant qu'il est le commencement et la fin. Dieu est avant le commencement et il est après la fin. Il n'a pas de fin. Voilà. Donc il ne faudrait pas qu'on le limite. C'est ce que l'Esprit de Dieu m'a dit. Est-ce que vous comprenez? Quand je demandais, mais pourquoi il ne faisait que me parler au pluriel? Il a dit, j'ai dit dans ma parole, faisons l'homme à notre image. Faisons l'homme à notre image. Faisons l'homme à notre image. Et je te dis, Pam, on t'a envoyé ici pour t'enseigner, pour ne plus qu'on t'enseigne. Voilà. Si moi je me révèle à quelqu'un, c'est au pluriel que je parle à cette personne. Voilà. J'ai dit, waouh, merci Seigneur. Il m'a montré les secrets du ciel. Donc c'est un peu ça. Alléluia. Shalom bien-aimé, soyez bénis dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous allons poursuivre ma première rencontre avec le Seigneur Jésus-Christ. Quand nous étions au ciel, j'étais toujours devant la face de Dieu, sur le trône, devant le trône avec le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit avait maintenant une forme humaine. Voilà. Il a attrapé ma main droite et il m'a dit, Pam, pose encore tes questions. Nous t'avons envoyé ici pour t'enseigner, pour ne plus qu'on t'enseigne. Je lui ai dit, mais je regarde sur le trône. Il est écrit dans la Bible que Jésus-Christ est assis à la droite du Père. Mais je ne le vois nulle part. Je ne vois pas Jésus qui est assis à la droite du Père. J'ai vu les 4 êtres vivants. J'ai vu les 24 anciens. J'ai vu les 7 anges qui doivent sonner leur trompette. J'ai vu ange Gabriel. J'ai vu ange Michael. J'ai vu d'autres anges. J'ai vu la cité céleste. J'ai vu beaucoup d'anges. Mais je ne vois pas Jésus quelque part.
Parce qu'il est mentionné dans la Bible que Jésus-Christ est assis à la droite du Père. Et je ne le vois nulle part. Il m'a dit, le Saint-Esprit me dit, Pam, c'est une manière de parler. J'ai dit comment? Il me dit, je vous les bêtés. Quand un enfant, quand tu envoies ton enfant faire quelque chose de difficile, que c'était toi le père qui devait faire, et puis l'enfant va, et puis il réussit sa tâche. Ou bien l'enfant va, et puis il passe un concours, ou bien un examen qui est très difficile, qui n'est pas de son âge, qui est très difficile. Et puis l'enfant remporte, ou bien il gagne sur ce concours-là, ou bien il est admis à ce concours-là. Qu'est-ce que chez vous les bêtés là, qu'est-ce que vous faites? J'ai dit au Saint-Esprit que chez nous les bêtés, quand un enfant réussit à son examen, on le prend, on le fait asseoir sur la cuisse droite. Et on le félicite, on le fait asseoir sur la cuisse droite. Il dit exactement que c'est pareil. C'est pareil. Dieu avait donné à Jésus-Christ toute sa droite, qui est toute son autorité. Ça c'est un d'abord. Des deux, quand Jésus-Christ est parti, il a réussi sa mission. Ça c'est deux. C'est ce pourquoi maintenant on dit qu'il est assis à la droite du Père. Parce qu'il a réussi sa mission, donc il est assis à la droite du Père. C'est une manière de parler. Sinon, Pam, j'ai dit oui. Il dit tu as ton âme, non? J'ai dit oui. Il dit tu as ton corps, j'ai dit oui. Il dit tu as ton esprit, j'ai dit oui. Il dit c'est comme ça. Nous là, on forme trois en un. Il y a un seul Dieu. Il y a un seul trône. Il n'y a pas trois trônes au ciel. Il n'y a pas trône du Saint-Esprit. Il n'y a pas trône de Jésus. Il n'y a pas trône de Dieu. Il y a un seul trône. Nous sommes trois en un. On a dit faisons l'homme à notre image. Vous avez votre corps, votre esprit et votre âme. C'est pareil pour nous. J'ai dit waouh. Il m'a dit Pam, pose tes questions. On t'envoie ici pour t'enseigner, pour ne plus qu'on t'enseigne. Il m'a dit ça 19 fois. L'Esprit de Dieu m'a dit ça 19 fois. Je pouvais le voir. Ça coupe les cheveux. Je le voyais tout transparent près de moi. Il a attrapé ma main. Soudain, il y a une lumière qui est apparue devant le trône de Dieu. Une lumière qui est apparue, une forte lumière qui faisait que je ne pouvais plus voir son visage. Je n'arrivais plus à voir le visage de Dieu. Une forte lumière. Une forte lumière qui mouvait. La lumière la mouvait. La lumière la mouvait. Devant la face du Seigneur, la lumière mouvait. Je dis, mais quelle est cette lumière qui mouve? Quelle est cette lumière qui mouve? L'Esprit de Dieu me dit, au commencement, qu'est-ce qui mouvait? C'était comme si j'avais la parole de Dieu en moi. Je ne sais pas comment ça s'est passé, mais c'était comme si j'avais la parole de Dieu en moi. Quand il m'a dit au commencement, qu'est-ce qui mouvait? Automatiquement, j'ai répondu, l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Il m'a dit, effectivement, ce qui mouve sur la face du Seigneur, là, c'est le Saint-Esprit. J'ai dit, waouh, mais si c'est le Saint-Esprit qui mouve sur la face du Seigneur, toi qui me parles là, qui es-tu? Qui es-tu? Je veux connaître ton identité. Qui es-tu? Il m'a dit, Pam, je ne peux pas te dire ce que ton cœur sait. Parce qu'au plus profond de moi, je ressentais que c'était le Saint-Esprit qui était avec moi. Il m'a dit, Pam, je ne peux pas te dire ce que ton cœur sait. Je lui ai dit, non, je veux savoir qui tu es. Il dit, Pam, je ne peux pas te dire ce que ton cœur sait. Je lui ai dit, pour moi, tu es le Saint-Esprit. Il dit, effectivement, je suis le Saint-Esprit. Il dit, mais si tu es le Saint-Esprit, comment ça se fait que tu es sur le trône de Dieu et puis tu es avec moi ici en même temps? Comment ça se fait? Il m'a dit, Pam, c'est l'un de mes pouvoirs. Avec humilité. Si vous voyez le Saint-Esprit, il est très, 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 très humble. Il est très adorable. Il est très humble. Et sa voix même pénètre. Sa voix est douce. Sa voix console. Sa voix rassure. En tout cas, il est très, très, très humble. J'ai dit, waouh,
Donc c'est toi le Saint-Esprit. Il m'a dit, oui, Pam, c'est moi le Saint-Esprit. Depuis dans le ventre de ta mère, depuis longtemps je suis avec toi. Depuis longtemps sur la terre, je suis avec toi. Je te parle souvent, je suis avec toi. Et j'ai commencé à reconnaître la voix du Saint-Esprit. J'ai commencé à reconnaître, je commence à me rappeler avant sur la terre, je commence à me rappeler les différentes fois où j'entendais une voix douce qui me parlait au plus profond de moi. C'était lui. Il dit, Pam, c'était moi. Depuis longtemps, tu es mon ami. Tu es mon ami. Quand le Saint-Esprit m'a dit, Pam, tu es mon ami, j'ai commencé à chanter, à danser. L'Esprit de Dieu est mon ami. L'Esprit de Dieu est mon ami. L'Esprit de Dieu est mon ami. Je chantais, je dansais, j'étais contente dans la Nouvelle Jérusalem. J'étais contente, je dansais. Je dis, l'Esprit de Dieu est mon ami. L'Esprit de Dieu me connaît. L'Esprit de Dieu est mon ami. Et l'Esprit de Dieu a commencé à sourire. Il a commencé à sourire. Il a commencé à sourire. Il était content parce que je faisais des atarakou, comme on le dit. Je faisais des éloges, tout ça. Il était content. Il a commencé à sourire, dégager. La lumière qui dégageait de lui, c'était la lumière bleue. Waouh! Waouh! J'ai commencé à voir des anges qui venaient de partout. J'ai commencé à voir des nations qui venaient de partout. Assez de peuples, assez de peuples, assez de peuples qui venaient de partout. La Nouvelle Jérusalem a 12 portes. La Nouvelle Jérusalem a 12 portes et 12 fondements. Je pouvais voir les gens venir de partout, de partout de ces portes-là. Dans chaque porte, les gens venaient de partout pour venir s'arrêter devant la face de Dieu. Les gens venaient de partout pour venir s'arrêter devant la face de Dieu. Nous étions maintenant nombreux devant la face de Dieu. Je pouvais sentir que c'était plusieurs nationalités, c'était plusieurs peuples, c'était plusieurs pays, plusieurs contrées. Je pouvais ressentir ça. Et nous tous, nous étions habillés de la même manière. Quand je dis de la même manière, nous avions des couronnes sur la tête de 12 pierres précieuses, de plusieurs couleurs et de plusieurs qualités. Nous avions une pierre précieuse au front et une autre pierre précieuse sur la main droite. Les femmes étaient habillées en robe de princesse avec une ceinture brodée en or. Et à côté de la ceinture, il y avait une épée. Les hommes étaient habillés en tunique de prince, bien coiffés, les cheveux étaient bien jolis, avec une ceinture brodée, avec une épée. Nous étions pareils, on avait la même taille, nous avions la même taille, nous étions tous transparents, On avait tous une peau glorieuse et nous étions jeunes, on avait vraiment agi. Je disais, waouh, je voyais tous les peuples, toutes les nations venir devant le trône, devant la face de Dieu, devant celui qui est assis sur le trône. Celui qui est assis sur le trône avait une barbe très blanche, une barbe très blanche. Je passais tout mon temps à regarder et à observer, Et les anges qui avaient leur trompette ont commencé à sonner leur trompette. Ils ont commencé à sonner leur trompette. J'ai vu une autre catégorie d'anges qui est montée sur le trône. Et cette catégorie d'anges-là avait des castagnets, des tambourins, des instruments de musique en main. Ils étaient en train de louer le Seigneur. Et les instruments, la musique là survolait dans l'air comme ça. Les clés de notes, les clés de musique là, on pouvait voir ça dans les airs. On pouvait voir les clés de notes là dans les airs. Et leur manière de louer Dieu là, c'était sans cesse. Les 24 anciens là jetaient leur couronne, disaient c'est l'Éternel. Et tout le monde adorait Dieu. Même les 4 êtres vivants, ils avaient leur cri à part. Tout le monde adorait Dieu au ciel. Tout le monde adorait Dieu au ciel. Tout le monde. Et quand j'ai regardé soudain dans la main du peuple, nous qui étions devant le trône, j'ai vu des rameaux, un coup j'ai vu des tambourines, j'ai vu des trucs de musique dans nos mains. Et tout le monde s'est mis à adorer le Seigneur en disant Maranatha, en disant Hosanna, en disant gloire à Jésus. Je pouvais voir, quand les anges sonnent leur trompette et jouent de la musique, je pouvais ressentir cette musique-là, l'adoration, la louange qui se passait au ciel là. Il n'y a jamais eu d'adoration comme ça sur la terre. Jamais.
Jamais de la vie. Jamais. Tellement l'adoration était pour. Nous aussi, on louait le Seigneur. On louait le Seigneur. Hosanna, Maranatha, Jésus, gloire à Dieu. On louait le Seigneur au ciel. Et puis, un coup, celui qui est sur le trône, c'est-à-dire Hachem Adonai, Dieu a dit Alléluia. Quand il a dit Alléluia, tout le coin a tremblé. J'ai dit, tout le coin a tremblé. Il ne s'est pas levé, il a dit Alléluia. Tout le coin a tremblé. Des éclairs, le tonnerre, tout le tremblé. J'ai dit, tout le coin a tremblé. Il ne s'est pas levé, il a dit Alléluia. Tout le coin a tremblé. Des éclairs, le tonnerre, tout le coin a tremblé. Il y avait une telle force et puissance dans son Alléluia. Et il a dit, j'ai ma fille sur la terre qu'on va suivre en direct. Et soudain, il y a eu un trône, il y a eu un écran qui est apparu sur le trône. Un écran, quand Dieu a fait sa main comme ça, il y a eu un écran qui est apparu sur le trône. Et l'écran qui est apparu sur le trône, là, ça zoomait directement sur la terre. J'ai vu une église. L'église ressemblait à une église Pentecôte. L'église ressemblait à une église Pentecôte. Vous voyez le design des églises Pentecôte là. Ok. Et dans l'église, il y avait une femme. Il y avait beaucoup de femmes, il y avait beaucoup d'hommes. Le pasteur a dit dans l'église, que tous ceux qui veulent accepter le Seigneur Jésus comme le Sauveur et le Seigneur personnel n'ont qu'à se tenir debout. Et les gens ont commencé à se tenir debout. Nous étions au ciel, nous voyons tout ce qui s'est passé sur la terre et dans cette église-là. On voyait tout parce qu'il y avait un écran. Il y avait un écran sur le trône de Dieu qui nous permettait de voir tout ce qui se passe sur la terre et dans l'église. Là, c'était une église qui ressemblait à une église Pentecôte. Le pasteur a dit que tous ceux qui veulent donner leur vie à Dieu n'ont qu'à s'avancer. Et c'est comme ça que tous ceux qui voulaient donner leur vie à Dieu se sont avancés. Quand ils se sont avancés, il y avait une femme qui avait attaché un foulard. Elle avait mis un bébé au dos. Elle avait porté un tricot délavé. Elle avait attaché un morceau de paille. Elle a levé ses mains. Il y avait beaucoup d'hommes là, hein, écoutez bien. Il y avait beaucoup d'hommes là qui étaient accepté le Seigneur. Mais elle a levé ses mains. Et elle a commencé à dire, Seigneur Jésus, je t'accepte comme mon sauveur et mon Seigneur personnel. La femme là, elle n'était pas la seule qui était en train d'accepter le Seigneur, je veux bien mentionner. Mais au ciel là, on n'entendait que la voix de la femme là seule. Voilà. On n'entendait que la voix de la femme là seule. Alors que le pasteur était en train de faire répéter ça à un peuple qui était devant. Mais c'est la voix de la femme là seule qu'on entendait. Et quand la dame a accepté le Seigneur, elle est en train de bénir le Seigneur, elle a accepté le Seigneur. Dans le ciel, on a commencé à louer le Seigneur. On a commencé à louer, on ne pouvait pas arrêter de louer le Seigneur. On a vu que la femme a dit, Seigneur, je t'accepte comme mon sauveur et mon Seigneur personnel. Désormais, sois le maître de ma vie là. Celui qui est assis sur le trône,
Ça dit achève. Dieu vivant a dit Alléluia. Il a dit Maranatha. Et la louange dans le ciel. Les anges ont commencé à sonner leur trompette. Sonner leur trompette. La puissance qu'il y a dans le son de leur trompette. La puissance. Et nous aussi, on a commencé à louer le Seigneur. On a commencé à louer le Seigneur. À force de louer le Seigneur, c'était comme s'il y avait, comment je peux dire, la rosée, pas la rosée, mais c'est comme si c'était une nuée, une poussière au fait, une poussière, je peux dire que c'est comme une poussière ce que je voyais, qui montait sur le trône de Dieu. Après j'ai réalisé que c'était un parfum qui dégageait de nous, qui dégageait des enfants de Dieu, qui montait, un parfum agréable qui montait sur le trône de Dieu. Et Dieu était content, il se réjouissait, il était content. Nous aussi, nous étions vraiment contents. Il y avait toutes les nationalités, tous les peuples étaient réunis. Je pouvais savoir ça au plus profond de moi parce que là-bas, on a une seule couleur. Mais je savais que c'était plusieurs nationalités qui étaient réunies. Plusieurs nationalités qui étaient réunies. Et soudain, j'ai vu des anges. Les anges ont commencé à rentrer parmi nous, dans la foule. Les anges ont commencé à rentrer dans la foule. Et les anges ont dit, est-ce que vous voulez quelque chose? Vous voulez qu'on vous serve quelque chose? Vous voulez quelque chose? Vous voulez quelque chose? Commencez à nous poser des questions. Comme si ils étaient, comment je peux dire, à nos dispositions, tout ça là. Et moi, ça m'a un peu gêné. Le Saint-Esprit m'a dit, non, il ne faudrait pas que tu sois gêné. Ici, là, vous êtes les fils de Dieu. Ceux-là, les anges, là, ce sont vos serviteurs. Voilà, ce sont vos serviteurs. Si vous avez besoin de quelque chose, vous pouvez demander aux anges là. Mais ne soyez pas gênés du tout. Voilà, ne soyez pas gênés. C'est leur rôle qu'ils sont en train de jouer et ils le font bien. Donc ne soyez pas gênés. J'ai dit d'accord. Et dans la foule, j'ai commencé à observer tout le monde. J'ai passé mon temps à observer tout le monde. J'observais tout ce qui était là. J'observais tout le monde. J'ai vu qu'on avait une pierre précieuse au front et une pierre précieuse sur la main droite. La pierre précieuse que tu as au front, si elle est de la couleur bleue, sur ta main droite, tu as la couleur bleue. Sur la pierre que tu as sur le front, si c'est la couleur rouge, sur ta main droite, tu as la couleur rouge. Et j'ai vu que tous les rachetés, c'est-à-dire tous les sauvés que j'ai vus là-bas, tous ceux qui étaient habillés en prince et en princesse là-bas, avec tout, ils avaient tout. Tout le monde avait ses pierres précieuses là, sur le front et sur la main droite. Mais chacun de nous avait sa couleur. Et je veux bien mentionner quelque chose. Il y a des couleurs qui existent au ciel, qui n'existent pas sur la terre. Voilà. Il y a des couleurs qui existent au ciel, qui n'existent pas sur la terre. Donc quand j'ai vu ces pierres précieuses sur le front des serviteurs de Dieu, sur nos fronts, tout ça, j'ai demandé au Saint-Esprit. Il dit pas vas-y, pose tes questions. J'ai demandé au Saint-Esprit, j'ai dit Saint-Esprit, j'ai dit papa, il dit oui. J'ai dit mais les pierres qui sont sur nos fronts là, ces pierres là représentent quoi? Ces pierres là, qu'est-ce que ça représente? Il m'a dit oh Pam, les pierres qui sont sur votre front là, ce sont les différents dons et talents que j'ai donnés à mes enfants. Voilà, ce sont les différents dons et talents que j'ai donnés à mes enfants. J'ai dit, mais comment? Il dit, dès que tu nais, c'est sur ton front et puis c'est sur ta main. Voilà. C'est ça, les francs-maçons voient souvent. C'est cette pierre-là aussi que les Illuminati voient souvent. Les gens qui sont dans la Rose-Croix. En fait, c'est ce qu'ils voient et puis on dit non, à telle personne, son étoile brille, non, ton étoile brille, c'est sur ton front. C'est-à-dire que ta destinée, ce que tu dois être là, tout est sur ton front. Ce qui va te faire manger, ce qui va te faire vivre, te faire élever sur la terre ici, là. Tu nais avec, tout est sur ton front. Voilà, c'est les différents dons et talents que le Seigneur a donnés. Et chaque enfant vient avec pour lui. Que tu sois chrétien ou païen, c'est sur ton front. Si tu es un enfant de grande destinée, ça est là, on voit. J'ai dit waouh. Alors, j'ai vu une femme qui avait la couleur rouge sur le front. Et j'ai demandé au Saint-Esprit. J'ai dit papa, il dit oui. J'ai dit mais la dame là, qu'est-ce qu'elle a comme don? Qu'est-ce qu'elle manifeste comme talent? Qu'est-ce qu'elle a comme don? Parce que sur son front c'est le rouge et sur sa main droite c'est le rouge. Le Saint-Esprit me dit pas. Mais pourquoi tu ne demandes pas ta couleur? Pourquoi tu ne demandes pas ton don? Et puis c'est le don de l'autre que tu veux savoir. J'ai dit, ah papa, moi je ne sais pas ce que tu vas dire par rapport à mon don. Donc je veux d'abord savoir pour l'autre.
Et soudain, il y a un écran qui est apparu. Quand l'écran est apparu, j'ai vu la femme sur la terre aller dans les hôpitaux, guérir les malades par la puissance du Saint-Esprit. Elle guérissait les malades, elle ressuscitait les morts. Elle faisait des miracles, elle ressuscitait les morts, elle guérissait les malades. Je voyais tout ça. Elle apportait la vie. Elle avait un puissant don de vision qui était développé. Tout ce qu'elle disait, c'est juste. Tout ce qu'elle disait est juste. Tout ce qu'elle voyait est juste. Tout ce qu'elle disait, qu'elle voyait était juste parce qu'elle a la vision de l'aigle. C'est-à-dire qu'elle voit en profondeur. Elle voit en profondeur puis elle guérissait les maladies. J'ai dit waouh. Waouh. Donc c'est ce qui est sur son front là. C'est tout ça là qu'elle a en elle. Il dit oui. C'est ce qu'elle manifeste. C'est ce qu'elle manifeste comme talent. C'est ce qu'elle manifeste. J'ai dit, mais le retombé physique c'est lequel? Il dit, vu qu'elle voit loin, elle voit très loin, elle voit très loin. Ce genre de femme-là, si elle est dans votre société, si la société doit être en faillite, ou bien la société doit évoluer, ou bien si on doit apporter de l'aide à la société pour que la société évolue, tous ces points-là, elle voit ça depuis longtemps, elle voit les points qu'il faut faire, elle voit ce qu'il faut faire pour que la société puisse évoluer. Voilà. C'est des gens qu'on doit écouter beaucoup. Elle apporte la vie. Dans un point là où il y a la mort, elle apporte la vie. Parce que spirituellement, elle prie pour les malades guérissent. Elle prie pour les morts ressuscitent. Donc, c'est un retombé physique. C'est-à-dire que là où il y a la mort, s'il y a une société où il y a la mort, s'il y a une église qui est vidée, quand la dame vient là-bas, l'esprit qu'elle a, son moral a fait que l'église reprend vie à nouveau et l'église se remplit à nouveau. C'est ça le rouge qu'elle a sur elle. C'est sa mission qu'elle a. J'ai dit waouh. Je lui ai dit, mais papa, et ma couleur? Ma couleur là, qu'est-ce que ça représente? Ma couleur là, quel don que je manifeste? Je veux savoir quel talent. Quel don, qu'est-ce que j'ai? Il m'a dit, Pam, tu as le violet. Effectivement, ma couleur c'était le violet. Quand j'ai regardé ma main droite, j'ai vu que c'était le violet. Il m'a dit, Pam, j'ai dit oui. Il dit, toi, tu as le don de la royauté. J'ai dit, le don de la royauté. Il dit oui. J'ai dit, mais j'ai jamais entendu parler de ça dans la Bible. Le don de la royauté, ça veut dire quoi? Je ne comprends pas, je ne connais pas. Il dit, Pam. J'ai dit oui, papa. Il dit, quand le maître partait de la maison, à un, il en a donné un talent. À un autre, il a donné 3 talents. Et à un autre, il a donné 5 talents. S'il a donné 5 à un et qu'il a donné un talent à un, c'est qu'il y a une autre personne, il peut confier toute la maison. Toute la maison. Donc toi, Pam, on t'a confié toute la maison. Voilà. Toute la maison. C'est-à-dire que tu dois faire de telle sorte que chaque personne fasse bien son travail pendant que le maître est absent. Toi là, c'est toi qui gères tous les serviteurs qui sont là. Voilà. J'ai dit, ah bon? Il dit oui. Il dit, Pam. J'ai dit oui, papa. Il dit, c'est un mystère. Le violet que tu parles, j'ai dit oui. Il dit, toutes les couleurs sont dans le violet. J'ai dit, ah bon? Il dit oui. Que toutes les couleurs sont dans le violet. Les gens ne vont pas comprendre, c'est un mystère. Toutes les couleurs sont dans le violet. Et toi, tu as le don de la royauté. Voilà. J'ai dit, waouh. Il dit, tu peux tout manifester, tu peux tout faire. Si tu veux, tu pourras tout faire. Tu peux tout faire, on t'a tout donné. J'ai dit, waouh, Seigneur, merci. Seigneur, merci. J'ai dit, papa, il dit oui. J'ai dit, est-ce que je peux reconnaître des gens ici? Est-ce qu'au moins je peux reconnaître des gens ici, au ciel ici? Est-ce que je peux reconnaître des gens? Il m'a dit, pas oui. Effectivement, tu peux reconnaître des gens. J'ai dit, mais où sont ces personnes-là? Est-ce que j'ai des amis qui sont sauvés? Est-ce que j'ai des hommes qui sont sauvés? Il m'a dit oui. Il m'a dit, pas suis-moi. L'Esprit Dieu a attrapé ma main. Il n'était plus comme une voix, comme de l'air. Mais cette fois-ci, il a attrapé ma main et puis m'a fait passer dans la foule. Nous sommes partis. Je voyais quelqu'un qui était arrêté du dos. Il m'a dit, touche cette personne. Et j'ai touché la personne. Quand la personne s'est retournée, c'est un ami d'enfance. Il s'appelle
Daouda, Fané Daouda. Son papa était imam. Voilà. Et Fané Daouda, dans le temps qu'on partait à l'école, il n'était pas bon chrétien, mais quand on avait des heures creuses, qu'on parlait de Dieu dans la classe, tout ça. Et c'est comme ça, Fané Daouda a accepté le Seigneur en cachette, sans que son papa ne soit au courant. Son papa qui est imam. Fané Daouda a accepté le Seigneur. Petit à petit, il commence à aller aux réunions du soir, au culte du soir, jusqu'à ce que son papa réalise que son fils est devenu chrétien et qu'il chasse la maman. Sa première femme, la maman de Daouda était la première femme qui la chasse et qui chasse Daouda. Mais Daouda n'a pas laissé la main de Dieu jusqu'à ce qu'il soit sauvé. Ce que j'explique là, c'est au ciel que Fané Daouda m'a expliqué ça. Parce que quand je l'ai vu, j'ai fait accolade. J'ai dit à tout, David, comment tu vas? David, ça fait longtemps. Et David, je suis content de te voir. David, tu as une peau glorieuse. David, tu as changé. Wow. Tena hoe mahafinaritra be ilay fijoavavonim-belona. Ohatra ka tena hoe miaino azy tsika amin'ny zavatra any an-danitra. Tsy haiko fa tena hoe izaho manko manoratra foana, soratako nena. Amen. Deraina ny tompo a, deraina Jesosy a, fa tena hoe mampahalala ny zava-miafina. Halleluja. Hitatsika zany hoe fanazavany a, fa tena hoe mazava mihitsy ny mitondra ny tompo anazy tany an-danitra, fa Jesosy zany no nampianatra azy, nampahalala azy ny zava-miafina. Ary mifanandrify ihany koa amin'ilay vidéo zay nizaraiko hoe ny fanahy masina no mampianatra. Ny fanahy masina no mampahalala, mampafantatra antsika ny zava-miafina. Voalohany indrindra aloha alohan'ny hitondrantsika sy hivavaka sy ny sisa dia hivavaka antsika saotra ny tompo amin'izay rehetra fitsaboam-belona norenesintsika teo a, mba tsisy angalarin'ny devoly. Satria angalarin'ny devoly ao raha mila soratana ary. Mila soratana. Angalariny a dia sahalan'ny hoe mandalo fotsiny, fa ilay izy zany tokony hoe matoa tonga ilay fitsaboam-belona, matoa tonga ilay fitsaboam-belona zany a, dia ho raisina tena hoe ho impacté anatin'ny saina fanahy ao anatin'ny saintsika. Tena hoe hisaintsaina zany tsika ny zavatra any an-danitra. Fa mahafinaritra ny zavatra any an-danitra. Any zany tokony hoe ho saintsaintsika aloha, izay vao ny zavatra ny tany. Voalohany indrindra aloha ny zavatra any an-danitra, fa manaraka ho azy ny zavatra ety ambonin'ny tany. Amen. Ka hivavaka zany tsika. Halleluja. Fanahy masinao, misaotra anao indrindra tompo. Tamin'ny afatra rehetra nomenao ny fanazavana rehetra, ny hatsaran'ny lanitra. Tsara tokoa Jesosy ny hatsaranao, ny alebiazanao izay nambaranao taminay tamin'ity androandroany ity. Misaotra tompo, mankasitraka Jesosy. Fa izany dia tsy vitanay olombelona, tsy araka ny eritreritrinay, tsy araka ny fijerinay. Ny alebiazanao tompo. Ary aoka izay rehetra voarainay teo tompo, tsy handalo fotsiny ihany, fa tena iraikitra ato anatinay. Tena hoe iraikitra ato anatinay. Tsisy angalatra, fa tena hoe iraikitra betsaka ao anatinay, saintsainay, ho tsakotsakonay. Ka dia misaotra anao Jesosy amin'ny fanazavana rehetra. Halleluja. Amen. Izy zany ilay fanazavany tena hoe prophétique be raha miaintsika. Voalohany indrindra hoe tafiditra tao amin'ilay tanàna Nouvelle Jerusalem izy ireo. Nentontopo tao zany zareo. Dia même taille mitovy daholo zany ny
tay zany le hoe le alavana izy ireo ary midika ho izay connaissance faraka ny fanazavan'ny tompo zany araka ny fanazavan'ny Jesosy amin'ny fanahy masina azy hoe le même tay izy dikany de hoe connaissance le fahalalana zany hoe mitovy zany hoe araka ny azavain'ny tompo teo hoe zay rehetra anatin'ny eritreritrin'olo anankiray izy anatin'ny eritreritrinao izy zay ao anatin'ny eritreritrinao izy de maheno daholo izy ny eo an-danitra ao dikan'izay zany tsisy zava-miafina eo anatrehany zavatra rehetra ary tsy ho azy rery fa hatramin'ny olo voavonjy rehetra ao zany mitovy daholo zany tsy zavatra miafokafona ohatra zany mihitsy ny fiainana maha-kristianina tsisy zavatra miafina zany hoe mbola misy zavatra fenopenonao zay le nazavainy amin'ny faharoa hoe transparence zany hoe transparent pas hypocrisie tsisy fiatsaram-bela tsy zavatra hoe ty mbola ty mbola fenoko ty toetrako ty mbola tsy tiako fantatrin'olona tsisy zavatra miafina fa zay le transparent le gloire satria izy tsy tafiditra any an-danitra reny zavatra reny tsy tafiditra any mihitsy ka raha mbola anatin'ny reny zany tsika de tsy afaka mihitsy hoe ahita ny lanitra fa reny zany mila madio tsika mila pure masina mazava lay fanazavan'ny tompo teo izy mihitsy ny teny amin'ny mpanompony izy mihitsy ny teny amin'ny mpamela izy mihitsy ny teny amin'le fanazavany tsisy rankiny tsisy colère zay zany dikany hoe transparence satria olona rehetra izay hita tena hoe mangaragara hita hatrany anatin'le fony dikan'izay le fahadiovana le fahamasinana le fahamarinana zay mahasarotiny Andriamanitra hoe raha vao misy zany zavatra hoe maloto de miteny izy satria tsy afaka hiditra ny lanitra mihitsy ny loto de ceinture izy ceinture de la vérité ny ceinture de ny fahamarinana sikiny fahamarinana ny valanana zay zavatra rehetra teneniny de ao anaty tenin'Andriamanitra daholo ao anaty baiboly daholo les 12 pierres izy 12 le vato roambifolo hitantsika Eli le nanambatra le vato ministère be le izy le vato roa ambin'ny folo de les 12 tribus d'Israël les 12 pierres izy des choses précieuses de les 12 pierres io izy mila feno an'io zany antsika ny amin'ny couronne atsika ohatra hoe tsika raha ohatra ka mivavaka isan'andro de ny anjely manisy couronne amin'le robe tsika halleluja raha ohatra tsika manao évangélisation lasa mitory ny ankalamanjana na iny andalana de iny manisy pierre ho feno 12 zany le vato salony hoe resaka hoe arakaraka an'le asa nataonao zany manampy ny mahantra ianao mijery ny tsy salama ianao ny marary manampy an'izy ireny ianao mitondra sakafo na mitondra fanafody manome sakafo ny tsy manana mampandroso ny tsy manana manome ny tsy manana de reny zany mampitombo le couronne mampy arakaraka an'izy zany couronne atsika mihangeza mitombo le ilazako anazy le zavatra eny amin'ny couronne atsika zany arakaraka an'le zavatra nataontsika tety ambony tany zany mampitombo an'io mahafinaritra les anges ny anjely zany no mamitaka anazy de ny laza koa izy hoe ny 5 ministères à l'église ampiangonana amin'ny fiangonana de misy 5 ministères voalaza teo zay de ny évangéliste de ny pasteur de ny docteur de ny prophète
dia ny anankiray moa izy misy fahadimy fa tsy tadidiko. Ina moa ilay fahadimy? Misy anankiray fahadimy izay aloha tadidiko a. Dia ny manaraka ny teny ihany koa izy hoe nanontany zany mpamma hoe nanontany any fanahy masina, satria ilay fanahy masina araka ny fanazavany teo mazava tsara, fanahy masina eo aminy miresaka eo amin'ny sofina, personne, olona fanahy masina, olona izy fa tsika tsy mahita maso azy. Ary ny fomba tandroany hitako nanazavana an'izay fanahy masina, ny fomba fitenin'ny fanahy masina amin'ny tsiraray avy dia samy manana fomba fiteniny amintsika izy. Indraindray ny tombo miteny amin'ny sofina, indraindray izy ao anatin'ny fo izay mamparito azy manerana, dia indraindray amin'ny fo, indraindray izy ao amin'ny fisainatsika, mametraka an'izy ao anatin'ny fisainatsika, indraindray izy amin'ny voix audible. Hitantsika tamin'ny voalohany izy no entin'ny tompo mpamma dia le feony izy tahaka an'le feon'ireny ina le teneniny tonnerre ve izy sa ina tsy tadidiko le tenany an'ilay izy tranan'ireny ina ny lazana anazy na ninoany an'le feo voalohany izy niteny hoe Pam, je viens, oui, je te montre ma gloire. Izany hoe le fomba fiasan'ny fanahy masina fiteniny amintsika tsirairay avy dia samy manana fomba fiteny samy hoe hafa zany, tsy limitena zany le izy, tsy limitena fa tsy takatra saitsika. Hitantsika izy hoe miteny aminy eo izy ny fanahy masina nefa hitany ery eny amin'ny alohan'ny seza fiandrianany ray ihany koa izy mazava mihetsiketsika ery amin'ny alohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Dia nilaza izy hoe fanahy masina. Mais ahoana hoy izy mpamma, ianao sady eto amiko no ery koa. Zay ny mahalehibe azy, tsy takatra saitsika azy satria manerana. Eto amintsika zao ny fanahy masina, à tout moment izy mety tsy eo amintsika eto ihany fa partout ihany koa amin'ny zanany rehetrarehetra maneran-tany. Ka eto nanontany zany i mpamma hoe iza io anjely, halleluja, mitsangana. Hitantsika hoe le anjely Mikael, arkanjo Mikael, robiste izy grand, dia écarté izy ny pieny, izy zany no lehibe ny anjely combattant ao an-danitra ao, ny anjely Mikael. Dia jereno izy aoriany eo zany asehony tompo azy, dia feno tsy voaisa le anjely. Be dia be ny anjely ry hava, be dia be, satria reny no miady mamonjy ny zanak'Andriamanitra antsika rehefa misy ny loza danger. Lasa ny anjely, tsika tsy mahita maso fa eo amintsika mandrakariva izy. Surtout tsika ao anatin'ny mivavaka eo izy mandeha, tsika manao combat spirituel, tonga dia automatique izy amin'ny toerany iny ihany tonga any. Tsika tsy mahita maso fa miasa rao, tonga dia hitantsika ny fanazavany teo hoe mazava le fanazavany teo hoe misy izy pasteur izy nanome sujet de prière, combat spirituel hoe combat any amin'ny village, automatique eo no eo le anjely tonga dia tonga any amin'ny village dia nandresy. Halleluja. Hitantsika koa raha mamaky baiboly tsika Ezekia iny, le anjely nandavo ny miaramila ny Siriana maty. Amen. Ka atsika tsy ataotra fa tena hoe lehibe eo Andriamanitra tsika eo, tena lehibe. Ninona peu importe quoi ny zavatra ataony devoly, akivy atsika, aketraka atsika, ry havana mitsangana foana atsika, toy izy foana ny dia atsika, toy izy foana na dia efa reraka ary ianao mitsangana, tompo manome hery. Halleluja. Ne lâche pas tes bras, ne lâche pas. Na reraka ary ianao, na reraka be dia be ny asa,
be dia be mety hoe reraka anao sady miazakazaka miara nofo miazakazaka miara-pana reraka satria nofontsika ty limity, misy limity nofontsika ty, misy limity. Hitantsika fanazavany teo hoe nahoana izy Andriamanitra satria izy nanontany an'Andriamanitra ataoko bloc tonga dia zavaiko izy hoe nahoana izy Andriamanitra hoy izy tsy antitra, nanazava amin'ny fanahy masina hoe ny esprit izy tsy antitra zany ilay fanahy, fa ity nofontsika ty zany mahatonga antsika antitra, zaza tanora antitra, misy limitiny. Fa le fanahintsika, ny fanahintsika tsisy an'izany. Le fanahy rehefa miara itsika dia sahalany tanora lalandava. Amen. Ary izy mahandriamanitra azy hatramin'izay anio mandrakizay tsy miova, mazava ny teny tsy miova izy. Itsika olombelona no miova satria nohariny namboarina. Amen. Ka ao anatin'izay zany tsika tokony tsy ataotra zany tsika manoloana ny ady hatretsika. Rehefa atao ny combat tena hoe medy anao mitsangana ianao ataovy ny combat spirituel, fa ny tompony maniraka ny anjeliny. Amen. Sy ny afo ny mandatsaka ny afo. Ny faharoa manaraka an'izay satria nisy anjely anakirongesa be eo zany dia natonga nampanontany ny mpamo hoe izy ireo anjely ireo. Dia ny ray faharoa izy dia ny anjo Gabriel. Voalaza anatin'ny tenin'Andriamanitra hitantsika zany. Hitantsika mitondra hafatra ny anjely Gabriel. Izay le hitako telena maingy ana hoe nitondra cadeau, mitondra hafatra, mitondra valimbavaka, mitondra cadeau, mitondra ina maty ohatra hoe mangataka ianao zany hoe inona Jesosy ny ataoko, ohatra hoe fa misy ohatra zao hizara tenin'Andriamanitra eto dia ny tompony manome le teny. Lay anjely zafady, le anjely no manome miditra amin'ny révélation, zao tsika révélation indraindray mahazo révélation tsika zany hoe ny anjely zany ny rahan'ny tompo anome an'le teny. Tsy tsika mihitsy mitondra an'io, tsy tsika mihitsy fa ny tompo. Halleluja. Tsy tsika mihitsy zany no misafidy fa izy no manome. Rehefa misy zavatra ataontsika zany dia manontany ny tompo foana atsika amin'ny asany. Fa hitantsika izy teo hoe le pasteur itory teny dia hoe zaho tsy nahazo message. Eo no hoe tonga dia tonga le anjely Gabriel, izany hoe le anjely be dia be iraka an'izany. Izy zany sefo fa ny be dia be izay avy aoriana zany reny iraka le anjely. Dia eo no eo nitsoka azy le anjely ny sofla zany sahalany hoe manisy sofonaina ohatr'izay zany dia tonga dia mahazo teny izy hoe Ezekiel 7:7. Zay le fiasany. Amen. Miasa reo anjely reo, miasa reo anjely reo. Fa mialala ny herin'ny fanahy masina. Miasa reo fa tsika tsy afaka manindraindra anjely fa Andriamanitra indraindray tsika sy ny fanahy masina. Fa le fiasany zany no ambarantsika hoe zay le asany. Satria reo no irahin'ny tompo makety ambonin'ny tany. Amen. Hitantsika koa le fijoroam-baovao teo aloha hoe misy matory ao am-piangonana Irène dia le anjely no mamoa misy protocole. Mahafinaritra ny amin'ny tompo tena hoe mahafinaritra ianao mihaino n'le izy antena hoe ohatrany hoe miaina mihitsy ianao le zavatra ao an-danitra. Ary le zavatra nazavain'ny mpamina teo le teo anolohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia voalaza ao amin'ny Apocalypse 4. Les 4 êtres vivants dia le fasin'ny Jesosy, tarehin'i Jesosy izy ireo, marika ny Andriamanitra azy. Izy le Jesosy tonga olona. Dia ihany koa le fasina hoe agneau zanak'ondry, mbola Jesosy ihany, aigle de voromahery dia Jesosy ihany.
Amen. Mazava fanazavany fanahy masina azy. De misy koa izy zaza tanora mamaky baiboly de tsy azony mihitsy. Misy ohatry zany mamaky io baiboly io tsika fa tsy zavatra fantatsika. Fa eo no eo anao tonga de ohatrany hoe mamaky anao mamaky tsy azonao rezy mamaky zay toko antsika hoe na tsy azotsika io baiboly io vakio. Fa un jour rehefa anao tena mangetaheta ny tompo mirevele aminao. De zay daholo zany asany Anjely Gabriel mitondra message ny manokatra ny masom-panahiny le olona. Ka na de anao ary tsy mahalala tsy mahafantatra any indray andro any amoratry apozinao arakaraka ny faharetatsika zany. Rehefa tsika maharitra tsika mitady an Jesosy araka ny teny tao nanazavazay ihany koa izy. Izay rehetra mitady ao izy amin'ny fony rehetra. Mangetaheta izy amin'ny fony rehetra izy Jesosy teo fanahy masina nazavany mpamina teo. De mahita ny voninahitra. Ampahalalany zava-miafina atsika. Hitatsika fa tsy nahalala le tanin'olo le zazalahy teto fa rehefa nitsoka le nanome révélation azy ny anjely de fatany hoe izao dikany ty tenin'Andriamanitra ty. Misy zavatra tsy haitsika mihitsy na enao tsisy manao zao hoe za tena fa tonga lafatra fa tena haiko daholo momba an'Andriamanitra tsisy mahalala atsika io. Fa ny fanahy masina ny herin'ny fanahy masina no mampalala atsika. De le fiasan'ny anjely eo amin'ny fiainantsika. Ndray mandeha zara nisy fotoana nizara zao tany amin'ny Facebook ny zavatra nizaraiko zao fa ela be. Za zany nangatahatopo zao satria tam'izay sabotsy zara zavatra any amin'ny Facebook de ino ny zavatra ho zaraiko any tompo. De za tsy efa vonona za zany tsy za satria tsy nahazo teny. Tampotampoka mipetraka ao tonga de mandalo amin'ny masoko hoe ny fitanjahan'ny Noa. Tonga de tratsaiko le Genesis le fitanjahan'ny Noa le zanany nahita ny fitanjahan'ny Noa. Ka voaozina tonga de iny zany le message tiany tompo ho zaraina. Fa rehefa nizaran'le izy de tena tsy tompony tenako. Zay zany ny asan'ireo Anjely Gabriel reo. Misy izy tena hitanao maso, misy amin'ny fomba tsy fantantsika. Ohatra zao tsika matory izy mamoa atsika. Indraindray izy nijoko ombelona le nitenenako hoe ohatra ny misy mandondona varavarana io za tratran'izany foana. Indraindray ohatra ny misy mikapokapoka le varavarakely. Indraindray misy miantso. Anjely regny. Indraindray amin'io maso koa misy zavatra fotsy mandalo ohatra zay. Rehefa zao misy matory satria mandefa flesiny foana le Satana. De misy zavatra fotsy mandalo ohatra zay taitra. Zany daholo ny asan'ireo anjely reo miasa izy reo. Amen. Kaoka tsika zany ahery foana tsy ho kivy fa ny tompontsika eo foana izy mahery ho Jesosy tsika eo ry havana mahery. Zany hoe mampitombo ny ara-panahintsika ny andrenesantsika ny témoignage mampahery atsika. Ny manaraka ny teny ihany koa izy azafady le fanazavako tery ambony ke 12 pierre fa tsy 12 tribus d'Israël. Diso teo fa le 12 pierre le vato le couronne. Fa le faharoa eto zany le 24 veillard araka ny fanazavany. De hoe misy 12 tribus d'Israël plus 12 apôtres. 24 zay raha tambatra. Ireo zany le 24 fa tsy veillard izy lazainy anjareo anazy ihany fa ino izy 24 anciens. De miteny ihany koa izy ny anjely fito zay mitana ny tropentra. De efa naneno izy ireo fa raisy izy ho izy miandry ny enlèvement de l'église. Akaiky ny fotoana ry havana tena akaiky.
tropetra fahafito sisa itsoka le fahafito ny tropetra fahafito. De les 4 êtres vivants fanazavaina teo de inona koa ny tenenina eto hoe Andriamanitra de ray ihany. Igny mba efa vatantsika hoe sahalantsika zao ihany koa tsika vatana saina fanahy. De tahaka an'izay koa Andriamanitra vatana saina fanahy Andriamanitra azy. Tsisy hoe trône ny Jesosy de trône ny ray de trône ny fanahy masina. Tsia fa anankiray ihany ny trône zany anankiray ihany n'Andriamanitra ivavahantsika. Amen. Alléluia. Tsara ny tompontsika. Alléluia. Kasitraka Jesosy. Mampitombo ny ara-panahintsika mihaino andrina de nanambara ihany koa izy ny amin'ny voalaza teo le hoe fideran'Andriamanitra an-danitra. Le olona midera zareo olona firenena maro zareo voavonjy zany io. Le voavonjy avy amin'ny firenena maro maneran-tany. De miantso hoe Maranatha, Alléluia, miantso hoe Hosanna. Zay ny teny Maranatha, Hosanna, gloire à Dieu, Jésus, Alléluia. Satria tsisy deraintsika fa tsy Andriamanitra Jesosy irery ihany. De midera ho izy ny anjely mitondra ponga mitondra sodina. Tena hoe mahafinaritra ho izy. Ary nanambara koa izy le hoe fanazavan'ny fanahy masina ny teny hoe fanahy masina izy humble fanahy masina le havana. Tena hoe ahoana fanazavana anazy, misy lape anao misy fiadanana, mahatsapy anao fifaliana rehefa eo izy tena mbola tsy hitanao hatramin'izay. Tena hoe hitanao hoe tena hoe namany. Arak'izay nazavain'ny mpamina teo hoe zao izy le namanao. Le fanahy masina nazava azy hoe zao izy le namanao. Hatramin'izay izy zao efa eo aminao. Hatramin'izay ny fanahy masina efa eo amintsika. Efa eo amintsika ry havana. Miteny amintsika satria tsika mbola tsy nandrainy Jesosy zany de mbola tsy anatin'ny saintsika. Fa itsika zao vao mahatsapy hoe eo amintsika mandrakariva ary eo amintsika mandrakariva izy. Amen. Tena hoe mampahery mihitsy le izy. Zay nazavainy tamin'iny de rehefa nidera zany zareo midera mandihy mihira. Ary rehefa niteny koa izy hoe zao izy le namanao izy anympamina izao ny namana de hitantsika hoe nandihy zany hoe tosen'ny le tenin'ny fanahy masina zany izy. Ohatra zay tsika mahatonga antsika hoe la vao mahazo tsika zany ohatra hoe nahira ohatra tosen'ny fonao voakasika iny fiasan'ny fanahy masina iny. Mahatonga anao ndraindray tomany, ndraindray nao mikika, ndraindray nao faly loatra de tsy hitanao de latsaka ny ranomasinao. Noho ny fifalianao zany tsapanao zany hoe lehibe le fanahy masina ao anatinao, lehibe hoe Jesosy zay tomponao. De tahak'izay nahatonga mpamina teto nandihy sady nira izy l'esprit de Dieu mon ami, l'esprit de Dieu mon ami. Tsara ny tompo. De hitantsika rehefa avy eo ny tompo maneho ny écran ny ao an-danitra. Écran ngeza be izy hitany. Ny teny Andriamanitra hoe Alléluia, Alléluia. De naneho izy écran de hoe misy zanako izy any ty ambony tany zany ety amintsika. Tsika eo imason'Andriamanitra tsika ry havana raha mandeha amin'ny fahamarina sy fahamasinana. Malala eo imasony. Amen. Mahafinaritra ny zany tena hoe mampahery. Tsy ny satana ihany, satana koa mampiasa ny écran. Mijery hoe iza no anazy iza no tsy azy. Ary zay mahatonga hoe tsika ny cible ny hoe tadiavin'ny témoin satria fantany hoe Andriamanitra miaro atsika. De zay tsy mahafaly azy satria izy mialina, satria tsy manana toerana ho azy tsony izy ao an-danitra ao. Ka rehefa niteny zany Andriamanitra hoe misy zanako any ambony tany de niseho l'écran, hitantsika tonga tao amin'ny fiangonana Pentecote izy Pamateo nasehony le pasteur niteny hoe
tonga avy ety aloha izy zay vonan'olo tena ho an'i Jesosy andrainy Jesosy tompotra amin'ny fiainana. Be dia be izy nanantona, be dia be ny nanantona fa anankiray ihany no feo heno any an-danitra. Iavana mampandiny tena, mampandiny tena. Anankiray ihany ny feo heno any. Ry havana, io fotsika hitan'i Jesosy. Jesosy malala ny ao anatin'ny fotsika. Zay maro fotsiny makantsika am-piangonana, maro tsika mivavaka, fa moa ve tsika tena tia an' Jesosy marina, tena miorina am' Jesosy marina, tena Jesosy marina ny tompontsika sy raitsika. Fa raha tsy zay, na hivavaka toy inona tsika, tsy miakatra ny vavaka, tsy miakatra ny feotsika. Fa le feon'le vehivavy anankiray ihany no heno, na andihy ny fady. Jereo moa le fifaliana ao an-danitra raha misy anankiray manolo tena ho an'i Jesosy. Fifaliana, fifaliana ny ao an-danitra ao. Halleluja. Ina ny ten'Andriamanitra, raha misy izy mpanota ray io izy mibebaka, matoa izy nanolo tena dia zay izy mibebaka. De fifaliana ao an-danitra ao. Amen. Tena fifaliana ry havana, fifaliana ny fananantsika an' Jesosy, raha manaiky azy tojo mpamonjy amin'ny fiainantsika rehetra. Amen. Maro be fa satria individuel ane idirantsika an-danitra, tsy mianka amaroan'olona mihitsy. Hitany tompo ny anatiny tsika tsirairay avy, hitany fantany hoe ty tena tia marina, tsy azotsika ataony miatsara velatsia ao anatren'Andriamanitra. Amen. Satria mianjahanjo ao anatrehany rehetrarehetra. Dia nanontany Pama ny amin'ny farany teo ny amin'ny Pierre, ny amin'ny vato zay misy amin'ny frontsika dia amin'ny tanantsika. Misy kody, misy kody apetrak'Andriamanitra amintsika, misy kody amin'ny tanantsika. L'étoile tsika amin'ny bonheur tsika, tanana kavanana dia le front. Ina mahatonga ny Satana miandry farany anisy pisy. Ina ny teny amin'ny Apocalypse? Amin'ny handriny izy dia amin'ny tanana asiana le pisy, satria fantatry ny Satana hoe amin'io no misy kôditsika, ary amin'io misy ny étoile sy bonheur tsika. Raha ny endrika fijorovam-belona ny reine nanambara izy le code, le première, le voalohany fijorovam-belona zay nizarainy. Le code zay nijereny le Satana, le code aiza, le code aiza, le code. Satria io code anatsika io io no mienregistre zay zavatra rehetra nataontsika. Andriamanitra mienregistre, izy nametraka ny ao anatsika ao. Iny no miapangana zay rehetra nataontsika. Iny ihany araka ny tany azavainy hoe manoloana le prison. De arakaraka ny péché nataonao, fahotana nataonao, de iny ihany no condamnenao manokatra le varavara idiranao. Automatique. De devoliny tsy mana fahefana. Fa le arakaraka ny nataonao ihany, itsika ihany zany no mandray ny valinasantsika. De hitatsika fa ny tanan'Andriamanitra, ny tanan' Jesosy nidina nanafina an'le kôdy, satria izy namorona atsika, izy mametraka ny kôdy io. Halleluja. Anisy tsera be le izy, le zava-miafina zany. De zay mahatonga ny Satana antikrista vo avy eo hiinsiste hametaka an'le pisy le pisy 666 amin'ny tanana de amin'ny handrina. Jereo nefa nazavana eto mazava, le front amin'le handrina de misy couleur paritsika seretra zo, par couleur arakaraka ny dontsika de amin'ny tanana. Même couleur amin'ny tanana sy ny handrina. Araka ny fanazavany teo nanontany vehivavy anankiray izy misy eo amin'ny front sy ny tanany couleur rouge. Ny teny tompo hoe izy de mana don de guérison,
manasitrana ary tena hoe ahoana ma zany vision loin. Samy mana atsika io fanomezam-pahasoava men'ny tompo atsika. Samy mana ho atsika mandeha amin'ny fahamarinana zany a. Atria ny tompo tsy hanome ny fanahiny mihitsy amin'ny olona ao anatin'ny fahotana. Avaky foana zay zavatra zay. Fa le olona tena hoe mikatsaka azy amin'ny fody koa ary tena hoe mandeha araka ny sitrapony. Na ny olona zao tontolo zao mahazo na olona zao tontolo zao anatin'ireny voany kibon'ireny tsika efa ao le dontsika. Efa ao le ministère miandry antsika le destination. Ka ino izy manazava ny tenin'ny mpaminy Mateo hoe ireny no izy. Zany hoe manazava anazy zany fanahy masina dia azony. Ny tompony nanazava aminy hoe ireny izy mahatonga franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, ireny no alainy devoly. Ireny le bloqueny. Ireny no angalariny. Izy tsy mitady vola arena zany non. Ireny vao hitan'izy ireo satria manamaso izy ireny. Vao hitan'izy ngeza be hoe toalina andre. Tonga de iny no ravany devoly aloha. Satria iny no atonga anao any amin'ny destination ny atsoan'ny tompo anao. Raha tsy alainy aingana iny. Ary iny zany prisonnier-n'izy ireo anoany. Ka raha antsika tsy mitolona mbavaka iverenan'iny amintsika mba hahatonga antsika any amin'ny destination ny atsoan'ny tompo atsika. Mba ho tonga mety ianao zao manana don guérison, manasitrana olona, manana le fanomezam-pahasoavana ianao, mahita fahitana ngezabe zavatra hitanao tonga de tanteraka, na mety hoe mahita loin zany ianao nefa zay zavatra zay alainy devoly angalarina de entiny ianao variana amin'ny fisotroana toka any amin'ny fijangajangana. Ka raha vao ireny tafiditra maty tsy ao miala zany, tsy hoe miala eo ihany izy fa prisonnier le devoly alainy asitriny teny ambany tany any anaty ranomasina. Zay mahatonga antsika amin'ny combat spirituel on récupéré alaitsika reny. Amen. De ataon'le olona zany hoentiny amin'ny chemin hafa mba tsy tonga amin'ny destination. Amen. Ka ao anatin'izay zay daholo ngamba voalaza teo ao anatin'izay voaraitsika rehetrarehetra zay mazava antsika mba hivavaka atsika. Hivavaka zany tsika. Voalohany indrindra atsika zany entsika mbavaka mba hanana fo madio tsika. Satria izy ny tenin'Andriamanitra zay tsy madio am-po de tsy hitan'Andriamanitra. Mazava ny fanazavany hoe ao an-danitra izy même taille daholo izy mitovy alava, mitovy rehetrarehetra ny fisainana même esprit. Zay mahatonga antsika rehefa mivavaka mila mitovy fisainana. Tsy hirotsaka eo mihitsy fanahy masina, tsy hanatrika mihitsy Jesosy raha misy fisarasarana, raha misy adiady, misy fosafosa, misy tsy fitiavana, misy fiatsaram-belatsihy. Fanahy manao ahoana no hirotsaka amin'izany? Non, tsy fanahy masina mihitsy, fanahy diable. Fa ny fanahy masina miasa amin'ny ray saina. Jereo nge izy dimy mianadany ray saina ny vavaka nidina Jesosy. Amen. Izay le tsy takatra atsika indraindray. Fa tsy hoe raha tsika ohatra miteny tsy fantatra ao, miaraka miteny tsy fantatra daholo tsika ao, vavaka be tsika ao, de hoe tsika hoe eto ny tompo. Nefa nareo misy fiatsaram-belatsihy, misy vakalana, misy fifanenjena, tsy fanahy avy amin'Andriamanitra zany. Hitatsika ny teny izy hoe transparent, fahamasinana tanteraka. Hivavaka atsika angataka amin'ny tompo mba ho dioviny tanteraka ny tenatsika, mba ho masina esory izay rehetra mangeja anatin'io fonao io. Raha ianao olona be fialonana mangata amin' Jesosy afany fa manafaka Jesosy. Ianao mpimenimenina lava
angatao amin'i Jesosy mba hayanidiny molotrinao ianao. Mangatafa zay mangataka izy de omena. Raha tsika mangataka ny ho afaka manafaka Jesosy ry havana, manafaka. Satria reny mahatonga le fotsika tsy hadio, ny firiariana, fizahozahoana, fankalana, tsy fitiava, fiatsaram-belatsy, fialonana, eboebo. Zay mampianatra antsika Tompo hoe ayameny molotritsika satria raha io miteny foana molotritsika de mahatonga loto tafiditra any anatsika any. Fa raha tsika mangina miteny tsika ohatra ny olona miteny fa tsy lava be loatra, mandanjalanja. Amen. Vavaka tsika. Jesosy malalo, Jesosy Tompo. Santoko Jesosy ny tianao ataonay sy angatanay aminao de ny anadiovanao anay. Fa hoy ianao zay madio ampo irery ihany no mahita anao. Ho indreto izay Jesosy malalo, tianay zay mba hadio alohanao, tianay zay Jesosy mba tena ho masina alohanao, tianay zay Jesosy mba tena ho amasinao tanteraka, mba tena ho tonga zanakao, malalanao, ahitany voninahitra ao Jesosy. Diovy ho fona eo, meu fo madio zay Jesosy, meu fo mora narina zay Jesosy, meu fo mora tenenina zay tahaka ny zazakely Jesosy. Jesosy malalo, diovy ny fonay, ny fisainanay, fieritreretanay io Jesosy, adio tanteraka ka tsisy olona ho alanay tafiditra ao, tsisy olona tsy ho tianay. Esory ny fanavakavana, esory ny avinavina, esory ny firiariana, esory Jesosy. Fa aoka ianao rery ihany no nijaka ato anatiko, aoka ianao rery ihany hitoetra ato anatiko Jesosy. Meu fo madio Jesosy, amasiny ny fonay Jesosy, amasiny ny fonay Jesosy. Umasina, umasina, umasina eo andohanao. Halleluja, halleluja. Entiko zay Jesosy andeha amin'ny fahamarinanao, mba tena andeha araka ny fahamarinanao. Izy ianao misikina amin'ny fahamarinana ianareo, sikiny fahamarinana amin'ny valanareo. Ny teny ianao n'izany Jesosy amin'ny Efesiana toko fahenina. Ka meu anay Jesosy, meu anay Jesosy, ajoroy izay Jesosy, ajoroy izay Jesosy, ijoro amin'ny fahamarinana hatrany. O Jesosy, mba ho tahaka andreo zanakao zay efa tafiditra ny an-danitra, zay nijoro tsara Jesosy, ajoroy izay Jesosy. Iazonao anao hatramin'ny fana, andeha amin'ny fahamarinana, mandra-pialana amin'ity tany ity. Halleluja. Amen. Hitantsika ihany koa matsiaro eto an'le tenin'ny Mpama hoe nanontany izy hoe iza mba ireo namako le taloha zay efa nodimandry, misy voavonjy ve? Hitantsika le anankiray voavonjy hoe iza anaran'iny Daouda. Daouda sa iza anarany? Zay hoe imam ny papany, nanolo tena ho an'i Jesosy izy. Fantatry ny papany amin'izay fa lasa kristiana izy de noroany. Afara amin'ny fandroana hatramin'ireny. Fa tsy niala tamin'Andriamanitra izy. Modely rahantsika zany ry havana. Tsy tokony hiala amin'ny Jesosy mihitsy ka peu importe quoi. Ninona manoloana antsika eo. Toizantsika foana ny diantsika. Amen. Toizantsika foana ny diantsika. Na hery izy ka hatramin'ny farany mandra-pialana tety ambony tany ka voavonjy izy. Mahafinaritra ane. Oh Jesosy, vavaka antsika ry havana, mba tena ho tahaka an'izany koa, mba tena haritra antsika, haritra ny zavatra hitranga rehetra, ka hitan'i Jesosy, ahitan'i Jesosy tsika mandra-pialantsika ety. Nizaniza ndao atsika, nizaniza tsy ho tia atsika, mijoro hatramin'ny farany isika, mba ahafahantsika andovan'ny lanitra ry havana. Lanitra ny tanjona atsika, lanitra, lanitra irery ihany. Jesosy malalo, Tompo,
Zany tokoa Jesosy ny rinay ho tahaka andreo zay efa voavonjy Jesosy. Zay niatra ny mafy ka voavonjy. Jesosy ataovanana faharetana zay namandona na inona. Ijoro hatramin'ny farany izay Jesosy. Azony izay Jesosy. Na mangery firara ny ady atrenay azony izay Tata. Azony izay Jesosy. Azony izay Jesosy. Mba ho tafiditra any an-danitra. Mba ho tafiditra any an-danitra Tata. Ahita ny voninahitra. Ahita ny voninahitra. Ahita ny alebiazanao Jesosy. Tany izay Jesosy fa tsy matana anao. Azony izay Jesosy. Na manoloana ny fahafatesana, na ilikilikin'olona, na oalan'olona, ijoro Jesosy. Iazona anao hatramin'ny farany. Sotra Jesosy. Sotra Tata, makasitraka Jesosy. Alleluia. Amen, amen. Amen. Tsara ny tompontsika. Ilay vavaka atsika angataka amin'ny tombo. Ny vavaka ataontsika manaraka. Angataka amin'ny tombo tsika zany mba ho vehivavy tia vavaka. Hitantsika Natasha. Izy nitarika andreo akonany zany akaonandreo hivavaka isanandro. Izy aloha nanomboka. Raha manaraka ny fivozombela tamin'ny voalohantsika. Izy no manomboka ny vavaka. Fa na inona nahazo nofy nataotra angamba mpamana tamin'ilay nofy. Jesosy mihitsy no nampanofy azy mba hitsangana ny vavaka mba andehanany. Satria samy ray trano izy dia izy rery ihany no mivavaka. Saka mefatra maraina na mitelo maraina mifono. Vavaka ry havana. Vavaka. Avoantsika tsy tia vavaka. Ao anatin'ny vavaka no azoantsika révélation. Ao anatin'ny vavaka no ahitantsika an Jesosy. Ao anatin'ny vavaka no azoantsika teny. Na hoe message avy amin'anjely avy amin'ny vavaka ataontsika. No andatsahana ny valim-bavaka message enveloppe ny panier entiny izy ireo dia le valim-bavaka azontsika avy any an-danitra. Ka raha antsika tsy tia vavaka fomba ahoana moa zany no azoantsika valina. Fomba ahoana ny ahitantsika ny voninahitran'Andriamanitra. Angataka atsika zany amin'ny tompo. Ho vehivavy lehilahy tia vavaka. Angataka amin'ny Jesosy tsika mba hanampy ny mahantra ihany koa, hanampy ny mahantra ny sahirana. Satria ny teny ihany koa izy eo ny amin'ny ampitombo ny couronne tsika ao an-danitra ao. Mba tsy couronne hoe manana akanjo fotsiny ianao dia efa zista fa mba azo couronne be dia be anao amin'ny robinao. Halleluja. Halleluja. Anisan'ny fanaovana trano ihany koa zany. Voalaza ny reina koa raha mijery amin'ireo zay. Hitantsika ny révélation ny tompo fa be dia be. Mahandriamanitra azy. Amen. Vavaka atsika. Mba azoto ihany koa. Anao evangelisation hitory an Jesosy naiza ny aliantsika. Neny an-dalana na miankona atsika na manodidina atsika. Tsy homenatra atsika. Tsy atahotra atsika. Hitory an Jesosy. Hampalala an Jesosy. Kariabashe karabababa. Amangy ny sahirana. Ikambotry ipotondratena. Anomeny mahantra. Vavaka ny marary. Zany rehetra zany asa atsika zany. Mampitombo ny couronne atsika. Ka hivavaka atsika. Mba ho tonga amin'ireo toerana ireo tsika. Mba havita an'ireo tsika. Halleluja. Jesosy malalo. Mbola mangataka aminao zay tompo malalo. Mba ho vehivavy lehilahy tia vavaka izay Jesosy. Mba hiditra amin'ny fanatehanao isan'andro izay Jesosy. Tompo malalo.
Atao vehivavy tia vavaka Jesosy, aharitra mivavaka mifanatrehanao. Mangataka ihany koa Jesosy mba ho sahitoro ny filazantsaranao, na aminiza na aminiza, na manoloana aniza na iza Jesosy, meo fahasahiny izay, meo hery izay Jesosy, itoro ny filazantsaranao, tsy homenatra anao Jesosy maralo. Mangataka ihany koa izay Jesosy, omenao izay Jesosy, omenao izay Jesosy hery, omenao izay fahafana, andeha hamangy ny kambotry ny mpitondra tena, ireny mantra afoy izay Jesosy, ho an'ny tsy manana, ho an'ireny tsy manana afoy izay Jesosy, ary ihany koa hamangy ny tsy salama, ny marary, na iza na ny an-trano na ny amin'ny hôpitaly Jesosy, hamangy vavaka ho an'ireny o Jesosy malalo. Mba ampitombo ny koronanay ao an-danitra, mba ampiakatra ny tranonay ao an-danitra Jesosy malalo. Fa zany rehetra zany no asa takinao Jesosy, takinao aminay, rehetra izay tsy mahavita, rehetra izay reraka, tombo atsangano izay, mehery izay. Haleluya. Amen, amen. Vavaka atsika, angataka amin'ny tompo ihany koa. Hitantsika le zazalahy hoe namaky baiboly izy dia tsy fantany le tean'Andriamanitra. Mety anatin'izany koa atsika, mety anatin'izany ihany koa ianao. Angataka amin'ny tompotsika mba ho sokafany révélation, alala ny zava-miafina, ampahafantariny ny zava-miafina, mangatary havana fa omeny tompo. Zany zavatra angatatsika zany tsy zavatry ny tany, tsy zavatry ny tany zany fa zavatry ny lanitra. Maro tsika ny mivavaka, mariage, vola, asa, koonana ny hatafitany zanaka tsika, fa adinontsika ny andovantsika ny fiainana mandrakizay. Reo rehetrarehetra angatatsika reo dia lalana idirantsika ny amin-danitra. Hitantsika amin'izany hoe le message torina amintsika mila fantatsika, mila tsika mailo mahafantatra hoe avy amin'ny Jesosy marina ve, misaintsaina ny zavatra any an-danitra ve sa ny zavatra ety an-tany. Matetika ny vavaka ataontsika dia reny: o Jesosy ny zanako, o Jesosy malalo zao. Hainy Jesosy ianareo, fantany Jesosy ianareo, fantany. Fa mangatay ianao, havovonjy ny fanahinao, hampitombo ny ara-panahinao, hampifandray ianao amin'ny Jesosy isan'andro. Halalanao ny zava-miafina, ahafantaranao ny devoly miasa maray tsy hariva, ny royaume ny ténèbres, reo satanike, reo agent diable, reo tsy matono andro manary manao asan'ny satana, manao ny asany. Tsika aiza tsika kristianina, aiza tsika, mila mitsangana koa tsika andro aman'alina, mitady mikatsaka an' Jesosy. Atao ahoana ny ampandroso ny ara-panahiko, inona ny ataoko hifandraisako amin'ny Jesosy isan'andro, isa-minitra, isa-segondra, mba tsy hatafalatsaka. Amen. Mangata hitany zavatra ara-panahy, sambatra izay mangeta entan'ny fahamarinana, fantoazo ny fanjakan'ny lanitra ao Matthieu 5 angamba izay. Mangeta hitany fahamarinana tsy iza fa Jesosy. Mangeta hitany zavatra ny lanitra tsy iza fa i Jesosy idiranao an-danitra. Angataka amin'ny tompontsika mba homeny révélation amin'ny tenin'Andriamanitra io, hisokatra ny masom-panahiko sy masom-panahinao, ka zavatra izay mbola tsy hitanao, tsy fandrenao hatramin'izay no homeny tompo anao amin'ny teniny io. Halleluja. Tamin'ny maraina za zavatra tsetseretiko hoe izay nomeny tompo hoe misy zavatra tsy sakatrainao navakinao indiminy na impolo tenin'Andriamanitra io, misy zava-miafina foana homeny tompo. Raha nandinika namaky aho, za tsy namaky fa eniko manazava mifanahy masina hoe ny lehilahy samy lehilahy mifanambady izy, ny vavy samy mifanambady izy, dia manao position n'importe quoi. Tsy azo atao izy maha kristianina.
ao ihany fanambadiany lahy sy ny lahy efa tsy eken'ny tompo zay vavy sy ny vavy tsy eken'ny tompo fa ny position ataon'izy ireo amin'ny firaisana ihany koa reny izy tsy akasitrahako tsy ny lahy sy ny lahy ihany fa na ny vavy sy ny lahy rehefa manao firaisana ka manao position reny zavatra efa nalantsika tany aloha reny tsy azontsika atao intsony rehefa ao amin'i Jesosy. Amen. Révélation zany nomeny fanahy masina ka ivavaka atsika angataka amin'ny tompo misokafa ny masom-panahintsika bebe kokoa. Jesosy malalo mbola mangataka aminao zay Jesosy. Jesosy eo sokafo ny masom-pananay. Jesosy eo sokafo ny sofim-pananay. Ka ny sofinay andre ny teninao. Ka ny masonay ahita Jesosy eo ny voninahitra ao. Ny masonay isokatra. Ahita zava-miafina. Ahita ny fananay tsy atory. Ny fananay ikatsaka hatrany. Ny atsaranao hitady anao hatrany. Jesosy malalo. Jesosy meo révélation avy aminao zay. Ampalalao ny famarinana ny teninao zay. Meo zava-miafina mandrakariva zay. Afantaranay Jesosy ny sitraponao. Satria anao no mampalala ny zava-miafina. Anao no mampafantatra. Oria basheka rabababa. Oria babababa. Inona moa zay Jesosy? Inona moa zay Jesosy malalo? Zay Jesosy malalo. Dia tsy mahay manao ninina Jesosy. Mora kivy, mora ketraka. Mandeha mieriny tenanay. Mandeha mieriny tenanay. Mandeha amin'ny fahalalànay. Tsy manontany ianao akory. Nefa ianao no manome ny révélation Jesosy. Ianao no mampafantatra Jesosy. No mampalala amin'izay rehetra tsy fantatray. Jesosy. Jesosy malala. Sokafo mandrakariva Jesosy masom-pananay. Sokafo mandrakariva Jesosy masom-pananay. Alalànay ny sitraponao. Sotra Jesosy. Sotra tompo. Amen, amen. Fa afaka angatantsika amin'izao angataka amin'ny tompontsika. Angataka amin'ny tompontsika mba tena angataka amin'ny fanahy masina atsika. Fanahy masina angatantsika mba tena hoe ho namantsika eo akaikitsika ny fanahy masina. Angataka ny fanahy masina atsika rehefa avy. Fa amin'izao teneny mihitsy Jesosy hoe Jesosy tena ataovy ahakasitraka anao. Hitantsika nataon'ny mpaminay teo ny hira, ny dera. Faly be izy. Mba ho zany koa ny foko sy ny fonao. Ho faliny amin'ny fanahy masina eo akaikitsika mandrakariva. Ahakasitraka. Ny fanomezam-pahasoava nomenantsika ahakasitraka. Ary angatao ihany koa hitombo ny fanomezam-pahasoavana izay fanomeny anao. Angatantsika mba hitombo ny fanomezam-pahasoavana omeny. Ary ihany koa andehanantsika amin'ny sitrapony hatrany. Andehanantsika amin'izay izay hoe lalana marina zay. Tsika mila mandeha araka ny sitrapony vao hita ny voninahitra. Mandeha araka ny sitrapony. Zay ny tiany fanahy masina zay. Faly amintsika amin'izay fotoana hitantsika fa faly ny fanahy masina nahita any mpamma hoe ny hira izy satria centre adoratrice izy centre. Halleluja. Ny hira ho an'ny fanahy masina izy. Ny hira ho an'ny fanahy masina izy. Halleluja. Ndray mandeha raha za zany matory eniko lavidavitra any misofoko zany le izy afa somary lavidavitra mihira hoe fanahy masino fanahy masino midina manatre anay
mitari anai fenu izai tunga yetu fenu ini fanateana en kule izy riavana en kule feo mihira oh Jesosy hirako zany tsy anay io fa ny tompona ny miazy halleluja nomeny ho deraina azy nomena ho iraina ho azy halleluja tsara ny tompo mila tsika mahay midera ny fanahy masina namatsika io eniko izy satria za azy tory hira koa zany halleluja mbola itsako avolombelona ihany koa hoe fomba nahoana nanomezan'ny fanahy masina naniny fa zany tsy tena hoe tsy ampoizinao fa izy manome zay le hoe message avy amin'ny anjely Gabriel izy le mitsoka izy manome an'le hira sy le tononkira amen kay vavaka atsika amin'izao fotoana izao angatao amin'ny tompo angatao amin'ny Jesosy mba tena hiankasitraka azy ianao airay amin'ny fanahy masina ianao airay tena hoe hitafity ao anatrehany dia angatao ihany koa tomboany fanomezam-pahasoavanao mba tena ho fantatra hoe ina marina ty fanomezam-pahasoavako teto ina marina fa izy mampalalina mampafantatra anao anio tsy izy mampalalina zava-miafy ny mpamina zao le mpanompony ny azy zao dia violé royauté izy mpanjaka zany roi reine zany kay vavaka atsika angata koa mba hampalala atsika ny tompo anatin'izay hampalala atsika ny fanahy masina inona Jesosy inona ny antsonao a ministeranao io aiza inona ny ministeranao halleluja fa izy sady centre pam no sady zany hoe adoratrice no sady royauté zany halleluja avaka atsika Jesosy malalo Jesosy tsara tokoa ianao Jesosy ary ny fanahinao masina zay namanay akaiky zay namanay akaiky ny fanahinao masina zay tiana ianao fanahy masina namanay ianao fanahy masina namanay akaiky ianao iza moa no tahaka anao fanahy masina tsisy tahaka anao fanahy masina tsisy tahaka anao fanahy masina tiana ianao ataova hiankasitraka anao zay ataova na relation aminao zay fanahy masina fanahy mahery ianao fanahy tsara ianao mpampalala zava-miafina ianao mpampianatra ianao koria mpampianatra ianao fanahy masina mpampianatra tsara indrindra ianao mampianatra manova manafaka o fanahy masina karibashika humble oria baskara baba oria baba oria baba ianao le mitondra fiadanana ao anatinay mitondra fifaliana oria baba fanahy masina tiana ianao fanahy masina tiana ianao taova hiankasitraka anao zay etiko zay mangataka fanahy masina ampalalao anay ny fanomezam-pahasoavana nomenao anay ampalalao anay ampafantaro anay fanahy masina ampafantaro anay fanahy masina ampafantaro anay fanahy masina ary mba hitombo ampitomboy fanahy masina ampitomboy ny talenta nomenao anay mba hitombo ny talenta nomenao anay kary abasika baba oria baba oria baba
apitumbu itato. Ni talenta mena wana. Ni talenta mena wana. Memba mena vision za faitana. Nufi révélation. Ayita za vamiafu. Anasitana. Yana ni fanain finona itumbu. Anofagagana. Oria baba. Oria baba. Ufenuna le fan mesa passuava na sivi. Le fan mesa passuava na sivi e volava un curtiana voluan. Ufenuna usai fanai masno. Cariabas, caraba. Oria baba. Les dons de guérison. Les dons de miracles. Les dons de foi. Cariabas, caraba baba. Oria baba. Secaraba. Oria baba shekarararararara. Oria ba shekara baba. Oria ba shekarararararara. Wana imasno. Aria ba shekara ba. Atovara kaikera ufoni sai. Atovara kaikera ufoni sai. Atovara kaikera ufoni sai. Irayam now sai fane masno karia ba segaria ba. Oria baba shoria ba segaria baba. Oria ba segaria baba. Então me fazer lá fone sai fane masno karia. Oh, Esprit de Dieu. Esprit de Dieu puissant. Esprit de Dieu tout puissant. Saint-Esprit de Dieu, baba, shekaria ba. Oria baba, souffle-nous. Donne-nous l'esprit nouveau. Esprit nouveau, papa, karia ba, shekaria baba. Donne-nous un nouveau talent, papa, karia ba, shekaria ba. Oria baba, sharara. Oria rarararara. Yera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 . Oria ba sekaraba. Absorb tozo tikariava. Ngata kan fana imasna tik. Ngata absorb tozo fana imasna. Eat tom no. Amange no. Ni fana imasna. Lainamatika. Na ira wazeno. Na idera wazeno. Na andi wazeno. Na ikikikeno. Na itumane no nunyafalino. Oh yabasekaria baba. Oria baba 2 years nama na weo. A 2 years tenam no. A 2 years bare yarabosh arababa. Oria la boss. Je t'adore Saint-Esprit. Je t'adore Papa. Je t'adore Yahweh. Je t'adore Saint-Esprit. Tu es mon ami fidèle. Saint-Esprit de Dieu. Oria ba shekaria baba. Oria ba serara. Amène-nous à ta présence, Saint-Esprit. Et ton farateros, c'est de faire de la roserayo. Oria bastigaria baba sherara. Fais-nous y annoncer farai bastro. Car farai de la nuba te la budra. Les farai la nuba te la budra. Car yabush. Yarabos. Yakadosh, Irabashirarara. Hurarararararara. Oh, Sharababa. Farai bastro, babelua, no farai bastro. Ya baba. Oria baba. Yararara. Tom para le fitiava de salatiti buttali. Apacha power le fiatara da Jesus. Apacha power le farai bastro, caria sera bastro. Koda bakare badi hare woshika bada. Apacha power le farai bastro le fitiava. Oh, schiara baba. Je sens la joie. Je sens la
paix. Je sens la joie, comme j'ai senti la joie froid. Je sens froid. Allez, Maslo, mon ami fidèle. Mon ami fidèle, viens m'acheter. Je t'adore, je vais t'adorer. Je vais t'adorer. Je vais t'adorer, cet esprit. Oh, Saint-Esprit, viens. Saint-Esprit. Saint-Esprit, viens. Saint-Esprit, viens. Viens, Saint-Esprit, viens. Louise, il faut aller basse, non? Et Louise, il va aller basse, non? El Shaddai, remplis ma force, Père Adonai, Père El Shaddai, ensemble tes enfants, remplis ma foi, Père Adonai, oh Saint-Esprit, Père El Shaddai, remplis ma force, remplis ma force.
papa. Remplis ton feu. Remplis-moi, papa. Remplis ton feu, Yahweh. Père Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, fils Saint-Esprit. Oh, Yahweh, Saint-Esprit de Dieu. Il est présent au milieu. Il est présent au milieu. Remplis ma force. Remplis-moi ta puissance. Oh, Soto Fare Basno. Soto Fare Basno Faratero. Soto Fare Basno. Oh, Yabaskara Baskaraba. Oh, Yababa Shira Fare Basno Babeduana. Edueroge Fare Basno. Quand l'esprit de vérité sera venu, Edueroge il vous Fare conduira dans la Basno. vérité tout entière, car il ne parlera pas de lui-même, mais tout ce qu'il aura entendu, il nous dira. Il vous annoncera les choses à venir. Eduze Il Fare Basno. manifestera ma gloire, car il puisera dans Eduze ce Fare Basno. Vitira Bedore. Ainsi, la Tira gloire du Bedore Père Fare se Basno. révèle par l'Esprit. Tira La gloire et Bedore la Fare Basno. puissance de Jésus se révèlent par Edueroge Fare Basno. si quelqu'un qui a Tira Bedore Fare Basno. Tira Bedore Fare Basno. Oh, ya ra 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 ra. Oh, ra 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 bush. Ra bush. Ra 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 bush. Oh, ra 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 ra. Edueroge. Avi Fare Basno. Fare Bayer. Fare Bayer. Fare Bayer. Karikota Bakari. Fare Basno Mitira. Fare Basno Babelo. Fare Basno Babelo. Fare Basno Babelo. Fare Basno Avi. Fare Basno Mitira. Fare Basno Avi. Fare Basno Mitira. Fare Basno Mitira. Fare Basno Babelo. Fare Basno. Fare Basno Mitira. Fare Basno Mitira. Mitira Veronai. Mitira Veronai. Mitira Tarkanai. Feruise Fare Basno. Lore Catore Faradire. Maruca Lore Catore Faradire. Fare Basno Mitira. Fare Basno Mitira. Fare Basno Mitira. Mitira Fare Bayer. Mitira Fare Bayer. Avero Dai. Periare Bashe Caria Baba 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 Shera ra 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 ra. Fare Basno Avi. Feruose Fare Basno. Feruose Fare Basno. Feruose Fare Basno. Pageta Yeta Rose. Pira Rose. Pira Fa Ferurose Dato. Aviva Verone. Avi Feruise. Feruose Fare Basno. O Ferose Maria Yamaste Caria Baba. Fare Bayeta Tebata. Fare Bayeta Tebata. Pitino Fare Basno. Et un faratero. Et un faratero. Et un faratero. Jesus. Jesus. Aria Baba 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 Baba. Pitira Fare Basno. Yaria Baseka Kariba ra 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 ra. Ora Baba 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 Baba. Ora Baseka Baba Baba Baba.
Tina Farebasro. Tina Farebasro. La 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 la. Oh, ria ba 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 ba. Basro, Maslo, mentira, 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 pero le basura, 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 basurero, basura, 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 basurero, basura, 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 basura. Mentira, berole. Pare maslo mentira, berole. Yo mosare calle mosare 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 mosare. Pare maslo mentira, pare maslo mentira, pare maslo mentira, pare maslo mentira, berole. Manu cablore catore faradina. Pare maslo ferrose. Pare maslo ferrose. Pare maslo ferrose. Pare maslo ferrose. Pare maslo mentira, no. Pare maslo mentira. Pare maslo mentira. Pare maslo babero. Pare maslo bitasi. Pare maslo fi. Pare maslo Maria regalia basegari wosh garabas kera baba. Pare mayer fana endrai. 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 Abimba beru fana maslo garia se garia ba. Eruano fana maslo. Eruano fana maslo. Mentira menona. Mentira menona. Mentira menona. Eruano fana maslo manu pablo katara marajigo. Eruano mosha gaya baba ba. Ora baba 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 baba. Yahweh, queremos oh, para maslo para maslo mentira, para maslo mentira, para maslo babelo. Meu erro você usta momo, para maslo usta momo, para maslo usta momo, Allez, Maslovi, mon ami fidèle, mon ami fidèle, mon ami fidèle, mon ami fidèle, mon ami fidèle. Allez, Maslovi, Oya boshe gari Maria Basara Basara Baba. Ade Baslo Bitira, Maria Tiere. Meu irmão você fala Baslo. Meu irmão você fala Baslo. Irmão fala Baslo, irmão Ori boshe gari boshe Baba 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 Baba.
Remplis-moi, maman. Remplis-moi, Saint-Esprit. Remplis-moi, Saint-Esprit. Et de nous, Père Maslo. Ok, non, de Père Maslo, mon Dieu, mon amour, c'est carrément. Oh, yo, j'ai carrément, j'ai carrément. Et il a mangé, il a mangé, il a mangé, il a mangé, carrément. Alay Maslo, mira na visana, tu sais. Il a fait tout le sais. Ori, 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 ori. Holy. Alay Maslo, alay Maslo. Mira não sei, Alay Maslo. Essa vida não rei, sei tanto. Essa vida não rei, sei, vida não sei. Vida não sei, Alay Maslo. Ori, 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 ori. Ori, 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 ori. Alay Maslo, mentira. Alay Maslo, mentira. Alay Maslo, mameno. Alay Maslo, mameno. Alay Maslo, mentira. Tira, Alay Maslo. Tira, Alay Maslo. Tira, Alay Maslo. Tira, Verone. Ele não sei, Alay Maslo. Tu manda dar você, não sei. E coisa, carinho, coisa, mas. Era você, carinho, mama. Era você, não. Alay Maslo, a mim. Alay Maslo, a mim. Alay Maslo, mentira. Alay Maslo, mameno. Ele não sei, Alay Maslo. Ele não sei, Alay Maslo. Ele não sei. Ele não sei. Mas não é vermelho. Mas não é vermelho. Mas não é vermelho, Alay Maslo. Mentira, Verone. Mentira, tira, mentira, Nath, carai. Mentira, tanto. Mentira, Alay Maslo. Ele não sei. Ele não sei. Ele não sei, Alay Maslo. Alay Maslo. Oye, agora vou chegar na baixada, oh, ya masih ada kali ya. Maslo, Habi. Ele se vai Maslo. Ele se vai Maslo. Ele se vai Maslo, vida não. Vida não se vai Maslo. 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 Mentira, Verone. Mentira, Verone. Mentira, Verone. Mentira, Tarkanai. Tariu se vai Maslo. Tariu se vai Maslo. Tariu para Tiero. Tariu para Tiero. Tariu para Tiero. Para Bayer. Para Rai. Aviva de Maslo. Aviva de Maslo. Aviva de Maslo. Mira now we say. Mira now we say. Mira now we say. Mira no se para Maslo. Tumara Rafa Cherose. Tumara Rafa Cherose. Pero in Margarita Tianas. In Margarita para Maslo. Alay Maslo, Avi. Alay Maslo, Avi. Avi, mon ami fidèle. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle. Avi, Alay Maslo. Avi, Alay Maslo. Avi, Alay Maslo. Alay Maslo. Alay Maslo. Mentira, Alay Maslo.
tira fare basro, tira fare basro, tira fare basro, tira fare basro, Virwa Rose, Virwa Rose, Vira Rose, Avi fare bayir, Avi fare bayir. Avi fare basro, Avi fare basro, Feruise fare basro, Feruise fare basro, Virwa Rose, fare basro, Avi fare basro, fare basro, fare basro. Fare basro afi, fare basro afi, baberuadai, pagareta feroi, fare basro, fare basro. Oya basket bagara boy bagara bagara basket. Oya bagdi ora bagara goche bagara ora bagara agora bagara bosu bagara goche bagara koshka ho ka baji kore ba o kare bagara ba ora koshka bagara goche bagara agari banta bagara hallelujah bastra hallelujah bastra hallelujah bastra yat kyota bakati hallelujah oria bastra bakati kan posha ali kota bakati koshka bakati kota ba hallelujah bastra basra tebat Alléluia. Il est saint. Oh, show me your face, Papa. Show me your face, Yahweh. And then gird up my lips, I might stand. It is me. Oh, you must Saint-Esprit, remplis-moi ta gloire, Saint-Esprit, ta gloire, ton feu, remplis-moi, Saint-Esprit, ton Saint, tu es saint, remplis-moi la sainteté, remplis-moi ta pureté, remplis-moi ta fidélité, remplis-moi ta pureté, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi Papa ta gloire, remplis-moi Saint-Esprit, moi je Saint-Esprit de Dieu, remplis-moi, oh ya ba. Il est là, l'Esprit de Dieu. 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 Il est là, sa puissance. Il est là, sa puissance.
Oh, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi. Remplis-moi de ta gloire, remplis-moi ta sainteté, remplis-moi ta fidélité, remplis-moi ta piété, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi ta gloire. Kodaba, Kodaba, Saraba, Saraba, Areba, Saraba, Esur, Tabero, Tabasro, Esur, Barabasro, Aria Baba, okay, oh, show me your face, Baba. Show me your face, Yahweh. Yesu, Yabas. Katabakan. Ada masrofi. Yesu, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi ta présence, Saint-Esprit, oh Seigneur, mon chagrin, Baba, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, oh Yabas, oh Yababa, oh Yabas, remplis-moi, Saint-Esprit, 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 et nous faisons masse, et nous faisons masse. Fais-nous faire masno, aucun homme ne faire masno, aucun homme ne manum katane faradi, ale masno baba, oh ya baba, ale masno veluya no, Medina fare masno merona, pera bo shagara baba, oh ya baba, shagara baba, para masno Medina. Para masno mamelo, para masno eterno, para masno zo wasiftozo, eto fanatiano, eto nierno, mamenu para masno, ya baba, seraba, oh ya baba, oh ya seraba, yes, araba Let the truth of your kingdom reign. Thank you, Saint-Esprit. Let the weight of your glory. Ya basira ra. Oh ya baba, ya baba. Oh Saint-Esprit, ra basira ra. Abeludato. Oh, a ver, para más, no, ya más llegaría, baba. Oh, ya baba, para más, no, babelo, para más, no, babelo, perusa hierro, perusa yafno.
Saint-Esprit. Remplis-nous, Saint-Esprit. Remplis-nous, Gariaba. Oh, Yababa. Oh, Sakariaba, Baba. Oh, Father, Baslo, Babedo, they fed me, say, Father, Baslo. And we bank at it, and that's the Basala, Baba. And then Baslo, Veduisa. And we bank at it, and we bank at it, and we bank at it, and we bank at it. Father, Baslo, Father, Baslo, Father, Baslo, oh, da Baba, Shagaria, Baba, oh, Rababa, Zagaria, Zeraba, oh, Medina, Father, Maslo, not tonight, Medina, Father, Maslo, not tonight, Tina, Father, Maslo, Medonite, oh, Yaba, Baba. Oh Saint-Esprit, remplis-nous ton huile, je sens l'huile des Saint-Esprit, l'huile des Saint-Esprit, ouvre-nous Saint-Esprit, Usurus tu zai fare maslo, ustuntiruid now, Amenonai Ustana Varia Baba, oh Riaba Segaria Baba, oh Jésus, remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, ouais nous ton huile fraîche, mais moi Saint-Esprit, moi dans ma bouche, dans ma langue, mes oreilles, mes pensées, ma tête, ma main, mes pieds, de ton huile fraîche, baba. Yes, baba. Oh, ton huile fraîche, papa. Ton huile fraîche, papa. Ton huile fraîche, Yahweh, quand il ton huile fraîche, Yahweh, quand il oh, baba. Oh, ton huile fraîche, Yahweh, baba. When nous Saint-Esprit, when papa, when ton huile fraîche, holy. Remplis-moi ton huile, Yahweh, quand il y a Bazaka, il va se bagarre, oh, dia baba. Ya da. Oh, ya bas, Remplis-moi ton huile, papa. Remplis-moi ton huile, Yes, you got a bastic and button. You got a body for your master, your mama. Hallelujah, Masra de Mancha. Hallelujah, Masra de Mancha. Hallelujah. Baba. Yaraba Zega Gosharaba. Holy. Hayo da Bagataba. Yakata Bakataba.
For your name is holy. Holy, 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 holy. Yes, oh, yes, oh, holy, holy, holy. Remplis-moi. Holy, Hosanna, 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 Hosanna. Holy, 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 holy. Merci Saint-Esprit. Oh, Padre Basro, Rojo Papero, Ameno dai Sanagelo, Ameno dai Sanagelo, Ameno dai Sanagelo, Ameno dai Sanagelo, Padre Basro. Merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Holy Lord. For your name is holy. So to fulfill for the vessel. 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 Pakasita kafafirudo. Pakasita kafafirudo. Hallelujah. Amen. Angatakandrany Jesosy tsika. Angatondrany Jesosy ameno anao. Angatondrany Jesosy anadio anao tanteraka. Sotroy mihitsy ny rano Jesosy. Amelombelona antsika indray. Ny rano Jesosy. Hallelujah. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroko Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy. Tondra fiainanao ahy. Tondra fiainanao ahy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Tato. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroko. Ny ranao sotroko. Ny ranao sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Ny rano k'ondry sotroko. Ny rano Jesosy sotroko. Ny rano Jesosy sotroko. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Tato. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano zanak'ondry. Sotroko ny rano zanak'ondry. Sotroko ny rano zanak'ondry. Sotroko ny ranao Jesosy.
ny rano mahery, ny rano mahery, ny rano mahery. Sotroko ny rano, sotroko ny rano. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Dado, ny rano Jesosy manasitrana, ny rano Jesosy mameno anay, ny rano Jesosy manadio anay, Jesosy, ny rano Jesosy, sotroko ny rano, sotroko ny rano, sotroko ny rano, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry mahery, ny rano zanak'ondry mahery. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, hitondra hery ho ahy, hitondra fiainana ho ahy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry Jeskalema, ny rano zanak'ondry Jeskalema. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko. Ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Dado, sotroko ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry Jeskalema, ny rano zanak'ondry Jeskalema, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Dado, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, Jesosy malalo. Hitondra hery ho ahy, hitondra fiainana ho ahy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Dado, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Dado, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano manafaka, ny rano manadio, manadio anay, manasa anay, ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetra. Sotroko ny rano Dado, sotroko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Dado sotroko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Haleluya, mamenoa Jesosy, mamenoa ianao Jesosy maralo, sotroko ny rano, lay rano Jeskalema, ny rano madio, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Dado, sotroko ny rano Jesosy. Anadio anasanay, anadio anasanay, anadio anasanay, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Amin'izao ora sy fotoana izao, ny rano sotroko, ny rano sotroko, ny rano sotroko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Haleluya, haleluya. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Tondra hery sy tanjaka anay, ny rano manamasina anay, ny rano manamarina anay, sotroko ny rano, sotroko ny rano, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry Jeskalema, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Amen. Hiditra amin'ny combat spirituel atsika. Androaka atsika ny devoly rehetra izay mitondra fahalotona amin'ny fotsika io, araka ny voalaza teo. Androaka atsika ny devoly, ny fahatezerana, ny fialona, ny fiatsaram-belatsihy, zany rehetra zany ry havana, dia asan'ny devoly atonga atsika tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, mahatonga atsika tsy ho tafiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra, dia ampidiry ny reny rehetra reny. Ka androaka atsika zany devoly rehetra mitondra fahatezerana, mitondra kivina. Ianao malala hoe inona ny zavatra hoe hitanao hoe anafiany ianao, roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya.
Jesosy malalo, raisinay ny hery sy ny fahefana. Androany ny asan'ny devoly rehetra, ny devolin'ny fahatezerana, ny devolin'ny fiatsaram-bela ty, ny devolin'ny fimenomenomana, ny devolin'ny akivina. Maro tsy voatanisa tombo, fa ianao fanahy masina mahita, mahafantatra an'izy ireo. Ary ankehitriny dia toranay amin'ny rano Jesosy, toranay amin'ny rano, le rano mandevina, le iafinao mandevina, andoronay ny asan'ny satana, ny forongo, ny filesiny rehetra, ary atsipy ny andavakinelo, atsipy ny andavakinelo, atsipy tsirairay ny andavakinelo. Rava ny asanareo, rava ny tafika ataonareo, tsy manakedy tsy manampahefana, tsy manakedy tsy manampahefana aty anatiko. Ny devolin'ny fahatezerana rava ny akivina, ny tsy fahazotona, ny akamona, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ny devolin'ny toromasim-panahy rehetra, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ny devolin'ny fahatezerana ravana amin'ny ran'i Jesosy Kristy venona avy Nazareta, ary atsipy ny andavakinelo, any anjara toerana misy anareo. Tsy manakedy tsy manampahefana amin'izao fotoana izao anareo, tsy manakedy amin'ny fiainako, tsy manakedy amin'ny ankonako. Rava ny asanareo, foronganenta anareo, torana amin'ny afo ny fanahy masina. Korababababa, ore abasararara amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika. Halleluja. Mbola roatsika ihany ny devoly izay manelingelina atsika, izay mahatonga atsika tsy hifandray amin'ny Tompo. Amen. Hodora atsika amin'ny ran'i Jesosy, hodora atsika amin'ny afo ny fanahy masina, tsy hanakedy tsy hanampahefana amintsika. Halleluja. Ny ataontsika manaraka, ny komba ataontsika manaraka dia ny devoly rehetra avy any anatin'ny rano. Ny devoly géant rehetra avy any anatin'ny rano. Ao anatin'izay ny reine de la côte, reine zay ny anarany, izany hoe izy no manjaka. Halleluja. Kanefa kosa ambony noho mpanjaka atsika izy, dia Jesosy Kristy Tompo. Aroda atsika ny asany maizina, ny asany foronga, ny asany rehetra, ary hodora atsika amin'ny afo ny fanahy masina, ary aroda atsika ny hotelan'izy ireo. Anisan'izany ny Sirène des eaux, ny fanahy ny zazavavindrano. Raisitsika ny hery sy ny fahefana, raisitsika le afo ny fanahy masina ilay mandoro ny tongotry, ny tanany, ka izay rehetra homaniny izy ireo na zavatra hataon'izy ireo amin'ny fiainantsika, dia efa ravatsika manomboka izao, ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hariabashera bababa, o rabababa sarararara, o riabasarararara. Eto izay Jesosy dia raisinay ny hery sy ny fahefana, androdananay ny asan'ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy. Izay rehetra maka endrika rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy, na voa io, na zazavavindrano, na reine de la côte, na Jezabel, izay rehetra fanahy rehetra any anatin'ny rano Jesosy malalo. Amin'izao fotoana izao raisinay ny hery sy ny fahefana, androdananay sy andorana ny asan'ny satana rehetra, ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny fanahin'ny rano rehetra. Jesus, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafeny amin'ny rano, ny rano Jesosy mandrodana ny asanareo, programa anareo rehetra ataonareo amin'izao alina izao. Rava ny fanahy zazavavindrano, halleluja, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny afo ny fanahy masina, ny tongotra, ny tanana, raisina ny sabatra maherinao Jesosy, ny sabatra maherinao, manapatsapaka ny lohany, manapatsapaka ny tongotra, manapatsapaka ny tanana, ary atsipy anandavakinelo, ny fanahy reine de la côte, ny fanahy ny voay rehetra.
Harabababababa zay mamitaka olona maro amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, ary ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manontoro anareo, mandrava ny asanareo rehetra, zay rehetra programanareo, complotnareo rehetra, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny afon'ny fanahy masaraba sekaraba korababababa sarararara. Misy ny olona mivavaka amin'ny voay, ny voay tsy atao ivavahana. Misy olona miantso ny sirany dezo eny amin'ny rano, manao fifanekena, be dia be ny manao an'izany. Eny izy manao fifanekena amin'ny olona iza natao mifanekena satana. Maizina ny olona, maizina ny takona ny masom-panany, mampalahelo, mamitaka olona maro ny satana, mamitaka ny olona ho any amin'ny elo. Halleluja. Tsy ho amiko, tsy aminao ne izany, satria tsika efa nandray ny Jesosy Tompo sy mpamonjy amin'ny fiainantsika. Tsy anazy ireo fahefana tsony ny fiainantsika, tsy anazy ireo fahefana tsony ny mombantsika. Akarabababa oriaba sekariababa. Amin'izao fotoana izao tsika arodantsika ny fanahy manambady rehetra, hodorantsika amin'ny afony fanahy masina, ary ny rano Jesosy mamotoro, tsy afaka anao ninina amintsika izy. Karababababa oriaba seraba oriababababa. Raisinay ny Yesu ny fahefana, raisinay ny Yesu ny fahefana. Androdananay ny asanao rehetra, fironganentanao rehetra, ny fanahy manambady rehetra, na olona zany maka endrika biby izy, na maka endrika olona izy. Mety olona fantatsika, fa misy olona kaikitsika na olona fantatsika alay ny endrika. Izay mahatonga antsika mila mandrakotra foana ny tenantsika amin'ny rano Jesosy. Satria le devoly na reo agent diable reo, ohatra occultisme izy, franc-maçonnerie izy na sorcier izy, de ampiasainy le olona ohatra mbola tsy manana Jesosy. Olona tsy manana Jesosy alay ny endrika na ny kristiana izy na olona manana Jesosy kanefa izy tsy mandeha araka ny famarinan'ny Tompo, de afaka angalariny izy ireo ny tareny, de hoentiny manantonao, de ianao no miampangaliona nefa tsy izy no coupable, fa olona mety olona hafa. Ka amin'izao fotoana izao, ninina peu importe quoi, ninina ataon'izy ireo, manafika atsika amin'ny alina, ny fanahy manambady cible ataontsika amin'izao aloha, ny fanahy manambady. Ary tenentsika hoe za misaraka aminao tsy manambady aminao. Ny bague de mariage rehetra zay ataon'izy ireo, nataon'izy ireo, ny robe de mariage nataon'izy ireo anatin'ny aizina. Tsisy nanao fanekena izy ireo amin'izany, taratasy ataon'izy ireo, satria misy an'izany daholo. Toro amin'ny afon'ny fanahy masina riavana. Hariaba serababa. Tsy anananao fahefana tsony eo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy manambady rehetra, ravana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy ny relation rehetra, ravana amin'ny rano Jesosy ny fanekena rehetra, ravana amin'ny rano Jesosy hariaba serababa. Ny taratasy rehetra soratanareo, ny taratasy rehetra nataonareo riavana, tsika mety tsy mahalala, mety tsy mahita tsika, tsy mahafantatra tsika, mety tsika ny anarantsika hoentin'izy ireo. Manoloana ohatra hoe manao fifanekena izy ireo na eny anaty rano, na anitantsika olona misy tromba reny, miteny amin'ny devoly reny, mety miteny hoe izy nataonao vady, ty ataoko vady ty de ahoana. Tsika tsy mahalala, fa mety le anarantsika entiny ihany. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy riavana, raha vao amin'ny anaran'i Jesosy, nizaniza mitondra ny anarako amin'izao fotoana izao, nizaniza mitondra ny sargo, ka manao fanekena amin'ilay satana, fa manambady amin'ny alina, de ravana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kera, ny rano Jesosy manontoro anao, rano Jesosy manontoro anao, rano Jesosy manontoro anao, rano Jesosy manontoro, mandrava ny liay rehetra, mandrava ny liay rehetra, mandrava ny fanekena rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Mety miteny le devoly hoe alao ny sariny ento ty, de itsao. Zavatra tsy fantatsika zany mety possible. Alao ny anarany, iza ny anarany, ty zao ataova zonany akanjony,
dia tsy fantatsika na iny akanjo iny entiny any anaty ala dia amin'ny fotoana iny le fanahintsika any isan-kalina izy manafika antsika amin'izay. Ry havana, toro amin'ny rano Jesosy, toro amin'ny rano Jesosy, ny anarana rehetra noentin'izy ireo, ny akanjoko rehetra noentin'izy ireo, ravana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, satria izaho voavidy ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, ny anarako noentinareo, ny sariko noentinareo, ny akanjoko noentinareo, rava amin'ny anaran'i Arabashera Baba. Baba, ny bague de mariage, ny robe de mariage, ny taratasy, ny tenina loaka ny vavanareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Niza, na amin'ny ankonan'ny papako, na ankonan'ny mamako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, toroko amin'ny rano Jesosy, toroko amin'ny rano Jesosy, Arabashera Baba, Rababa, Hariaba, Sekaraba, Kariaba Seraba, Terabashera Baba, Hari. Mety possible zany ry havana, possible mihitsy, ary tsy olona lavitra atsika, tsy olona lavitra amin'ny ankohona atsika, mety maniry atsika, ary te hanapotika ny fiainantsika. Halleluja. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon ny Nazareta, ny afony fanahy masina mandoro, ny afony fanahy masina amin'izao fotoana mandoro, ny Jesosynay lay mahery andefa ny anjelina, androdarodana ny asanao rehetra, androdaroda firongana entanareo rehetra, rehetra fifanakena nataonareo, za tsy manambady anareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny zanaka rehetra miforonareo any amin'ny monde spirituel, Yabasera, les fêles détruisent, les fêles détruisent, les fêles détruisent cet enfant, les fêles détruisent cet enfant. Je n'ai pas marié avec toi au nom de Jésus. Alléluia. C'est la nil au nom de Jésus. C'est la nil au nom de Jésus. Hariaba. Korababa. Koriaba seraba. Entsuka le fijoroava volombelona teo. Mampahery atsika zany hitsangana yady. Fa mandefa ny anjeliny. Mandefa ny anjeliny Jesosy Kristy Tompo. De le archange Michael mandefa ny anjely, le anjely combattant miady atsika, miteny le pasteur, miteny anao, mitsangana anao miteny hoe zao. De ny anjely mahalala, ny tompo mahalala hoe ariny misy an'izay, lasy anareo, makana anareo, mandrodarodana miady, de hitatsika hoe nitsakitsana maty. Halleluja, mandresy ny tompotsika. Hitatsika Ezekia, raha mamaky tsika Ezekia, ho vetivety meny tompo anazy eteny zay. Jerentsika ny fiasany anjely raha ny tompo ampandreseny atsika. Ezekia ndraiky ny teneniko azafady fa diso teny ao. Salamo, Isaia, Isaia 38 na 37 ray am'izay. Isaia. Fakitsika jerentsika hoe ny alehibiazan'Andriamanitra. Halleluja. Isaia 40-37. Isaia 37. Ny tena mpitondra ny Sankereba fandroany sy ny vavaka nataon'i Ezekia. Aiza misy an'le nitaraina tamin'Andriamanitra Ezekia hiady ho an'ny zanak'Israely hamono Siriana. Eto amin'ny andininy fa Isaia 7:30 manomboka andininy 7:30 aminaran'i Jesosy. Koa izao no lazain'ny tompo ny amin'ny mpanjakany Asiria. Ny mpanjakany Asiria dia le devoly Satana. Tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy na andefa zana-tsipika ho ato. Vakio ny Baibolinao dia teneny mihitsy hoe tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy, amin'ity tranoko ity izy. Tsy ho tafiditra ato anatiko izy. Na andefa zana-tsipika ato anatiko izy. Anteneny mihitsy tsy ho tafiditra ao aminao mihitsy izy. Na hitondra pinga eo anolohany.
na hanandratra tovotany amelezany azy, na lalana izay niaviany ihany, ny lalana azafady, ny lalana izay niaviany ihany no iverenany. Haleloia. Miverina any amin'ny ihany ny zavatra ataony. Teneny mihitsy ho ten'Andriamanitra io, tonoiny mihitsy hoe ny lalana izay niavianao hoe izay ihany no iverenanao androany. Fa tsy ho tafiditra amin'ity trano ity izy, tsy ho tafiditra amin'ity tenako ity izy, hoy ny Tompo Andriamanitra antsika. Anio Jesosy miteny. Fa reo fahavalo miady amintsika reo, reo satana mitady andrombaka ka ny fiainantsika reo, te hanimba ny fiainantsika, androany teneny mihitsy hoe ny lalana nidiranao, niavianao ihany ny voanao. Iverina any amin'izay nalehanao ihany ianao. Ary tsy ho tafiditra ato anatiko, ato anatin'ny fanahiko, ato anatin'ny vatako, ato anatin'ny saiko ny zana-tsipika rehetra alefanao. Hoy ny Tompo. Jesosy mihitsy miteny amintsika fa hiaro ity tanàna ity aho, izy ny Tompo. Haleluia. Ka hamonjy azy noho ny amin'ny tenako sy Davida mpanompoko. Tsika ny mpanompony, tsika ilay mpanompony. Teneny mihitsy ny Tompo hiaro ahy androany. Jesosy hamonjy ahy. Tsisy afaka, tsisy ananany satana fahefana ny fiainako rehetra. Tsy afaka hitraty amiko mihitsy izy velively. Amen, amen. Raisitsika io ten'Andriamanitra iny. Dia avy ilay anjelin'ny Tompo. Voatenitsika reo rehetrarehetra reo. Teneny tsirairay mihitsy. Ho avy ny anjelin'i Jesosy, ho avy ny anjelin'ny Tompo. Izy mihitsy hidratrehatra ka namely olona 5,7 alina sy iray hetsy tao atobo ny Asiriana. Haleluia. Iza natohitra an'io Andriamanitra antsika 5,7 alina. Tsy olombelona mihitsy avita an'izany. Ary noho ny maraina koa vao nifono dia hita fa indreo efa maty avokoa ireo. Amen. Haleluia. Ho maty avokoa. Zay devoly miditra amin'ny fiainantsika. Irodana ho rava, iverina amin'izay nalehany ihany izy, hoany izy, ilefa, ivoaka. Haleluia. Amin'izao fotoana izao, tsika taona androka amin'ny fanay manambady, ny ravatsika ny fifandraisana ny lien rehetra, ny fifanekena nataony rehetra efa rava zany rava. Sarabababababababa. Ariaba sekariabababa. Amin'izao fotoana izao tsika, ny fanahy sorcier rehetra, ny agent diable rehetra, reo olona ampiasainy reo. Enitsika fijoroa volombelona teo. Enitsika. Le étoile tsika mihitsy nangalarina zao. Fantatrin'izy ireo hoe couleur ry tena étoile ngeza be. Zay ny le étoile. Étoile ngeza be de le donnao. Le destinationao zay atongavanao hitondran Jesosy anao. Ino angalarin'izy ireo? Angalarin'izy ireo. Io don io atongavantsika amin'le don le destination satria tsika tsirairay avy io de ety ambony tany de samy manana ny antsoan'ny Tompo atsika tsirairay avy. Ohatra zao, raisiko ohatra Samson, natsoina izy ny hery tao anatiny, tsy nitovy tamin'ny hery tao anatin'ny Davida. Samy manana ny fomba nitondrany Tompo tsirairay avy. Daniela samy nanana ny hery zay nananany tsirairay, iray ihany le fanahy. Fa ny hery sy ny fomba destination, ny asa ampanaoviny Tompo ny tsirairay tsy mitovy. Ny an'i Josefa hafa, ny an'i Davida hafa, ny an'i Samson hafa. Tahaka an'izay koa tsika. Ka eny an-dalana eny, ireo tsy ho tonga amin'ireo mihitsy tsika, fa tsy maintsy miaraka amin'ny talent reo, miaraka amin'ny talenta fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy. Ohatra zao fanomezam-pahasoavana hoe maminany ianao, fanomezam-pahasoavana ohatra hoe tsy zay ny tiako tena fa le hoe le vision de nofy, révélation. Io ireo zany no manampy atsika ahatonga atsika any amin'le destination.
Karaha io no esorin'ilay azan'ny diable reo satria io tadiavin'izy ireo voalohany azoany arena. Ina moa nanaovany fifanekena amin'ny devoly? Anao fifanekena na izy manao sorona olona na ny tadiavin'ilay arakarak'ilay fifanekena ataony. Na hoe zaho mila zao avy amin'ny olona, ohatra hoe mila fotsiny aho azafady amin'ny fomba fiteny, mila fotsiny le ranonainan'ny olona anankidimy. Inona tadiavinay amin'ny ranonaina iny? Mety misy zavatra namboarana zareo aniny. Beala anao satana. Misy zavatra formeny zareo amin'iny ranonaina iny. Amboarana zareo poudre, amboarana zareo lokomena, amboarana zareo be debe zavatra amboarana zareo. De iny olona nazoan'iny ranonaina iny ny étoile an'iny efa lasany zareo. Tofeny. Zany hoe tofenao rehefa tofeny zany ahoana sepitra ianao. Ka le fananao ny tofeny le devoly amin'izay fotoana zay satria fa azony momba anao. Na zavatra kely fotsiny azony amintsika. Zay mahatonga antsika mila miambina foana ny varavarantsika mila ambenana foana. Amen. Na hoe mila olona anakiroa anankitelo ao iarahanao ohatra na ny zanakao. Misaotra zany zanakao iarao atao zao. De iny zavatra iny zany niarahana iny misy zavatra alainy amin'iny. De le bonheur anao iny amin'ny fotoana iny lasa ny étoile anao. Amin'izay fotoana izay anao, zay mahatonga ny olona hoe lasa de mpisotro toaka lava, lasa de lasa hoe tsy miraharaha, tsy mieritreritra an'Andriamanitra zany intsony satria efa tofeny devoly le fanany. Amen. Io no alainy devoly voalohany satria fantany fa raha ianao eo le étoile de iny mitarika antsika ho tonga amin'le toerana. Tahaka an'le magy, le étoile izaka an'izay no étoile image tenen'i Jesosy eto. Nanaraka an'iny étoile iny magy de tonga tany amin'le toerana. Tahaka an'izay koa tsika. Ka io étoile tsika io zany le don amintsika zany de ireny ahatonga antsika ho any amin'le ohatra hoe ianao ho lasa mpaminan'Andriamanitra ianao ohatra, na ho lasa mpanasitrana olona ianao na ianao ho lasa tsy haiko hoe inona maro le san'Andriamanitra, ho lasa pasteur ianao ho lasa évangéliste ianao, ahatonga anao amin'izay toerana zay de tsy maintsy miaraka reo manampy anao ny révélation, ny nofy, ny fahitana reny no mitarika anao, mitondra anao tsikelikely ho tonga any amin'le antso etson'ny tompo anao. Ka iny lay angalarin'le devoly. De le fiainam-bavaka koa anankiray. Sy gêne fadikana. Satria ireo no manampy anao sy ahatonga anao ahazo ny nofy sy ny révélation. Fa anao tsy mivavaka tsy azo an'izany mihitsy. Ireny le tofeny, reny le angalariny, reny le mahamay anazy, mahamay an'le satana. Ka amin'izao fotoana izao, reo mpiasany ampiasain'ireo ny afony fanahy masina antsointsika amin'izao fotoana izao, any amin'ny toerany ninina zavatra efa azony izy ireo ny bonheur antsika, ny étoile antsika, de ny afony fanahy masina amin'izao fotoana izao no angatahantsika ny afony fanahy masina, ilokalize hijery ny toerana hoe na iza na ka ny étoile antsika, irotsaka ao ny afony fanahy masina, irotsaka ao ny afony fanahy masina, ka tsy afaka anao ninina izy ary ho alaitsika. Efa tsika mangataka amin'ny fanahy masina hiasa de alaitsika, angataka amin'ny fanahy masina ihany koa tsika aka ny étoile tsika avy any, aka ny vision tsika, ny révélation meny atsika, ny nofo meny atsika, ny vavaka fiainam-bavaka atsika, ny vie de gêne atsika, fifadikanina, angalarina zareo, angalarina. Hoe mahatonga antsika hoe tsy afaka mihitsy hoe fadianina fa mahatsiaro hoe tsy mahavita, reraka, marary aho. Nefa le devoly mametraka an'ireny amin'izay no tsy havita fadianina. Amen. Jesosy malana, asandatra ny anaranao, asandatra ny anaranao, asandatra ny anaranao mahery, asandatra ny anaranao mahery, ny anaranao le mpiady mahery, ianao le mpiady mahery, ianao Jesosy eo. Oria basheka rababababa shera.
Oh Seigneur Jésus. Et le feu descend maintenant. Que ton feu descend maintenant, papa. Que ton feu descend maintenant, Seigneur Jésus. Que ton feu descend maintenant, Seigneur Jésus. Que ton feu descend maintenant, papa. Que le feu descend, papa, partout. Que le feu descend partout. Que le feu de Saint-Esprit descend. Le feu de Saint-Esprit descend. Oh, rabababababa. Tous les francs-maçonneries, Illuminati. Tout ce qu'ils ont pris, papa, mon nom, où ils ont pris mon bonheur, mon étoile. Que ton feu maintenant descend. Moi, je ne sais pas, mais toi qui vois, papa. Les Saint-Esprit, maintenant, les feux. Maintenant, les feux. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux qui tombent dans leur maison. J'envoie les feux qui tombent dans leur maison maintenant. J'envoie les feux. J'envoie les feux. J'envoie les feux, Gariaba. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux. Les feux des Saint-Esprit. Les feux des Saint-Esprit tombent dans leur maison maintenant. Tombent dans leur maison maintenant. Tombent dans leur maison maintenant. Que les feux, les feux, les feux, leur voûtement, leur calibasse, où ils ont pris mon étoile, mon bonheur, ma vision, mon rêve, mon songe, qu'ils ont volé, ma vie de prière, ma vie de jeûne, qu'ils ont volé. Que les feux tombent maintenant, que les feux tombent maintenant, que les feux tombent maintenant. Et j'ai récupéré tout, j'ai récupéré au nom de Jésus, que les Saint-Esprit les récupèrent, les Saint-Esprit récupèrent, les Saint-Esprit récupèrent mon tout bonheur, mon tout bonne étoile, au nom de Jésus, j'ai récupéré, au nom de Jésus, que les feux tombent dans leurs mains, que les feux tombent dans leurs pieds, que les feux tombent, que les feux de Saint-Esprit, que les feux de Saint-Esprit, j'ai récupéré mon étoile, j'ai récupéré mon bonheur, j'ai récupéré au nom de Jésus. Récupérez tout ce qui t'appartient au nom de Jésus. J'ai récupéré mon bonheur, tout ce que vous avez volé, tout ce que vous avez volé, tout ce que vous avez amené dans les royaumes des ténèbres. J'ai récupéré ma vision et j'arrive à ma destination au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus Christ vient de Nazareth. Hallelujah. Oh yaba sera ba. And you guys can find a fam savinareta. Haraba seraba. I'm softon so is run manitna. I'm softon so is romano regno. I'm softon so is run mita. Mandemia futenta nulla. I'm softon so 50 and ranches also. I 50 and nyafum fane masna. Kod yababa. I'm 5 comes so transo. Ni ranches sosi. I 5 comes so transo. Nyafun fane masna. Nyafun fane masna. Kan sosi redze nyaf kafna. Ni pansa redze manaf kafna manitna zotoso. Ni ranches sosi. Ni ranches sosi paralisiano. Ni ranches sosi paralisiano. Ni ranches sosi paralisiano. Kod yaba. Horiaba serarara. Horiaba sharababa. Que le sang de Jésus les paralyse. Que le sang de Jésus les paralyse. Où ils ont entendu ma voix. Où ils ont entendu ma voix. Que les feux tombent vers eux au nom de Jésus. Que les feux des Saint-Esprit, les feux des Saint-Esprit, les feux des Saint-Esprit, les feux des Saint-Esprit, qu'ils tombent, qu'ils paralysent par les sang de l'agneau, au nom de Jésus. Et leur avoutement, je le détruise, je l'annule sans effet, les malédictions qu'ils ont parlé. Ni tenete a lokan fava nisro, fuano ne naran zeso, sati manus nisro. Manus na pamsave. Koraba baba. Ora baba, mi ferna misro news na reta. Sans effet dans ma vie et dans la vie de ma famille. Sans effet au nom de Jésus. Oria baba, proteste ta famille aussi. Arufu fena kavina uku. Seti zoma news na tiga sinyankuna tiga. La femme de naranjos. Rava news na reta. Zenteneni zero. Usna fantana. Usna blokazi. News na reta teneni zero. Rava mnenaranjesos. Roda na mnenaranjesos. Koria baba. Anyafun fana mas na manjuda roda na news na reta. Mandavarava news na reta. Koria baba. Ora baba sarara. Koya bas.
Oh rabababa. Si devant toi je me prosterne, Jésus, ma main se lève à toi. Asandati Jesus, asandati Samael, Isle Pandresi, Isle Mandresi, oh yaba seda baba, efana resi in fautans on tools always, efana resi, na monte tikizi, as in fandesina, as in yeri, as in laza, oh rabashira baba, Jesus, I'm soft to androdana ny fanahy rehetra eny amin'ny premier ciel deuxième ciel raha ny entsika ny fijovavolom-belona teo e fijovavolom-belona io e tamin'ny voalohany hitantsika izao niakatra nentiny anjely izy pamma efa nentiny anjely izy teny amin'ny premier ciel de lasa izy arao hiditra amin'ny deuxième ciel tonga ina izy arao tonga afo boule de feu izy tonga afo satria eo amin'ny deuxième ciel eo le blocage ny devoly mahatonga ny vavaka atsika tsy tafakatra eo raha mamakytsika ny Daniel ny anjely Mikael mihitsy nidina nandrava nakane izy ady mihitsy eo amin'ny tontolony ara-panahy havana naka an'le valim-bavaka zay nangalariny devoly ka nitondra na nidina azy namaly azy le valim-bavaka nentitra tany amin'ny Daniel ka eo amin'ny deuxième ciel eo mbo hitanareo ny suite ny témoignage-ny eo fa ady miditra amin'io hiditra amin'ny troisième ciel devoly be de be no miazona amin'ny deuxième ciel karaha vavaky ny mpanota tsy hiakatra. Halleluja. Raha ny eny koa tsika fijovavolom-belona ny ireny ny kristiana tonga any an-danitra félicité ny Jesosy mihitsy arabaina na Jesosy ary zany tsy zakako izy tika apokaty fa mangidy loatra riava tery ny lalana mafy tsy mora fa zay maharitra hatramin'ny farany izy nivonjena izay maharitra hatramin'ny farany naharitra hatramin'ny farany Jesosy tsika koa maharitra le devoly hoe hamono ny Jesosy ny tanjona fa tsy fantany ilay programan'Andriamanitra fa zay mihitsy satria vonona de tsy hitatsony eliminena de tsy hitatsony momban'i Jesosy de vita ny filazantsara tsy mitohitsony de izy etrehitra hoe njaka amin'ity tany te fa Andriamanitra ny tompony fahefana izy ny tompony izao rehetra izao tsy ny satana mihitsy. Amen. Ka ny tiako atongavana hoe tsika mila mahery arabaina ny olona tonga any an-danitra arabaina tonga soa satria mafy ny lalana zay na zavainy iraina raha izy nijovavolom-belona tsy moramora na nazava le anjely avy eo tsy moramora ho izy ny ady hatrehan'ny kristianina ka ny kristianina faly fotsiny hoe tena fa miadana anananay ny rehetrarehetra tafavoaka zay nambin'ny Jesosy zay tsy vita hatreo tompoko ny fiainana maha kristianina tsy vita hatreo combat hatramin'ny fahafatesana ka amin'izao fotoana zao tsika angatantsika aloha le afo ny fanahy masina mila afo tsika afo mba ho tonga boule de feu zany hoe le afo angatantsika de afo ny fanahy masina hiakatra anokatra ny lanitra ka hiakatra ny vavaka ataotsika hisokatra ny lanitra hisokatra tsika ny lanitra. Halleluja. Satria misy démon misy ny royaume satana ihany koa ao amen. Ka ny devoly rehetra maka endrika satria izy rehetra maka endrika dragona manana elatra
manidina maka endrika biby misy maka endrika olona satria ny devolony biby amentsika fijovovony le hoe tapany biby tapany olona zandray izy maka endrika olona ndray fa ny ankamaroany de biby ka izy ireo amin'ny première celle deuxième celle misakana ny vavaka ataotsika afony fanahy masina angatao ny afony fanahy masina angatao ny afony fanahy masina iasa ameno iakatra le iafo andoro ka hoe hoen'ny tompo le feotsika zay miantsoantso mangataka ny afony ka anokatra ny lanitra ka androdana ny devoly rehetra zay misakana ny vavaka atsika korabashera baba. Saint-Esprit de Dieu, j'ai besoin de ton feu, de ton boule de feu, Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, j'ai besoin de ton feu. Mila nyafuna ufana imasno. Mila nyafuna ufana imasno. Mila nyafuna ufana imasno. Nyafuna ufana imasno. Mila nyafuna ufana imasno. Oh, salaba. Nyafuna ufana imasno idina yetu. Nyafuna ufana imasno. Ameno na yelu. Zelu mila fende afuna. Kariaba shira baba. Ka nyafuna yakatra bzoftozo. Nyafuna yakatra. Antorun devil reeta. Se mi afkafuna mniulantu. Se mi afkafuna mniwabakabakyo. Nyafuna ufana imasno. Nyafuna ufana imasno. Le yafu manturu. Le yafu mandrava. Koriaba seraba. Antorun devil reeta. Se mi afkafuna yen. Misaka na vava katona. Se maka ent ka bibi. Na bibi leuna. Na bibi lava. Na dragona. Ni yafu fana imasno manduna bzoftozo. Salamoba, nyafun fana masna, rava nyafunoro, tora na nyafun fana masna, horia basega ya basena baba, hoya baba shera rara, naftu yinna sale, rava nyafun fana masna, rava nyafun jesosi, satis la yafu, is le fait dévorant, is le fait dévorant, is le fait dévorant, is les lions, oh devenu fait, qu'il y a les feux montent, qu'il y a les feux montent, les feux brûlés, tous les démons au premier ciel, au deuxième ciel, qu'il y a les feux brûlés, qu'il y a les feux brûlés, qu'ils ont brûlé dans les feux de l'éternel, les feux dévorants, et les feux de Saint-Esprit, Koraba, Shekaria Baba, qu'il y a les feux montent maintenant, qu'il y a les feux montent dans Yabo, Sherababo, au premier ciel, au deuxième ciel, qu'il y a les feux, dans leurs pieds, les feux de Saint-Esprit, dans leurs mains, Koraba, Segarababo, et les feux brûlent, j'envoie les feux, il a brûlé par les feux de Saint-Esprit, les bois, les serpents, les chiens, les chats, tous les têtes de chiens, tous les têtes de chats, il y a les feux brûlés au nom de Jésus. Les feux vous brûlez, Koraba, Serababa. Horiaba seraba shekarababa. Horiaba serararara. Hallelujah. Hula yetu yantika. Androka, devon fafatesa, devon to da retina, amnakuna tika, amtena tika, arudano mnena Jesus, anem firenetika, ni devon sambreta, arudano, ni devon bodareta, ni devon sambreta, zetanga ni zero gariaba, sera baba, no tella leta tanga ni zero, manera na, anso tulso, indeed I am firenetika, arudan devon sambreta, devon panavana food gaseta, arodana mnena Jesus, arodana mnena Jesus, rava nyasanero, nyafun fana masna softonzo, tonga anem twerana, mandrava, nyasan mais nareta, semantaka ufire nenai, ni devul kulkuli, ni devul fifa rotatena, devul fizanga zangana, rava roda namnenara Jesus, koria baba, shera baba,
Oriaba shekaria baba. Oriaba harodana ni devolni sambreta miantsun razana miantsun kalanoro harodana mranja sosi harodana mnyafun fanemasa ravanya sanero fronga nantanero ferna twera na tramisanero harodana mnyana sosi hanen dava kinelo hanen mnara Jesus ravanya sanero rava fronga nantanero hamne naran Jesus Rava nyasaro fana favatesa na dita. Chimana kietso na baefana. Jesus evana desan favatesa na. Rava fana favatesa na dita. Tora na mrante sosi. Ni rante sosi man tor man tava na no. Fana mtunda rete na dita. Rava mnenara Jesus. Rava tora na mrante sosi. Tora na mrante sosi. Chimana kera myakunako. Chimana kera mtenako. Rava mnenara Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Alaisika mfinona. Niaje totika ditena we. Mampandresa tsika ny tompo. Mandrodana. Mandrava. Hallelujah. Zay rehefa tsika manao ny combat spirituel mivavaka mila précisena tsara hoe aiza le toerana inona no arodana. Amen. Mila tenenina tsirairay. Fatsia mandroka fotsiny tsy santsy fatatra hoe fa mila teneninao devoliny rano, devoliny sampy, devoliny biby makendrika biby rehetra. Amen. Anay fafatesana. Fanay ny lainga zany rehetra zany fatezeza satria izy ireo samy manana prison. Samy manana prison reo, samy manana ny asany. Zay apatsay fanay masina anao satria izy mampatsialy araka ny azavainy mpanompony teo le anjely mitsoka zao message manaraka zao tsitsika mitsy mitondra anio tsitsika afany fanay masina dikan'izay hiditra tsehatra Jesosy izy manome an'le size izy hiditra tsehatra zao to amin'ny manambady teo zao tsisy raha programmeko zany za tsy miprogramme zany fa rehefa tonga aminao le tena tonga de lasa zay na mfijoroava volombela zany na miteny azoko zay révélation efa omeny tompo tsisy zavatra manoko taratasy na inona fa za tonga de lasa zay petraky ny tompo anatiko izy tonga de lasa tsy za miteny fa ny fanay masina. Amen. Karaha tsika zany misy varina kely de dikan'izay tsika tsy miala am'le fanatrehan'ny tompo eo. Zay mahatonga tsika mila miconcentré rehefa mizavatra asan'ny tompo. Mila mifantoka tsara. Satria eo ny tompo amin'ny fotoana eo. Zao nanazava teo le fanay manambady tsy tanatetretriko mihitsy ina. Fa tonga ao tsaiko le hoe misy amizy ireo tonga zany miteny fanay masina misy amizy ireo mitondra ny anaranareo eo anoloan'le ohatra misy tromba le olona de eo izy manoloana an'le tromba ny miteny izao tena ambady an'ity de mitondra ny akanjony de mitondra ny akanjon'le olona izy na le sarin'le olona zay ananany eo na ny anarany de hoe vadiko de atao vonjao izy le devoly atao vonjao sara mbiasa de ina ataony vady isakariva iny tsy netraitra an'io fa zaho eo matsiaro de ohatrany hitako io misy olona mitondra sarin'olona misy olona mitondra ny anaran'olona raha sitrapony tompo mbo hitatsika fijorovam-volombelona be debe satria za tatoato zay nitariny tompo anako izara ny fijorovam-volombelona lanitra sy ny elo satria ny bitsika kristiana de nohany misy fiainana orian'ny fahafatesana tsy ovitsika matimaty n'ity zavatra ny tany ity any ny tena fiainana satria any mandrakizay fa hitsika mandalo mizara ihany ny nataon'ny tompo tamiko sy zay rehetra nataon'ny tompo mizara nasehon'ny tompo tamiko fa mizara ny hafa ihany koa zay koa hitarian'ny fanay masina satria maro zavatra mbola tsy azotsika maro zavatra mbola tsy hoaitsika daholy ny zavatra rehetra fa le zavatra eo mifanampy mifameno. Amen. Hallelujah.
Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy rehetra mampikorotana tokantrano satria be dia be ny olona ao anatin'ny problème tokantrano na ady lava tsy fankazahoana ao amin'ny tokantrano. Tsika ihany fototra an'izay zavatra zay, tsika ihany. Fa rehefa tsika mitondra ny hoan'i Jesosy dia Jesosy ny miditra an-tsehatra. Jesosy miditra an-tsehatra. Ka raha ianao anatin'ny tokantrano, ao ihany koa ny ao anatin'ny tokantrano maso. Ao ihany koa ny anatin'ny tokantrano maso. Mangataha amin'ny tompo anao, arodano zany devoly mamatotra anao zany. Maro be ny voafatry ny tokantrano maso. Tsy vita inona. Fa hoe mifankatia dia miray trano dia miteraka dia vita. Arodantsika ny fanahy rehetra izay mitondra ny tanora amin'ny tokantrano maso io. Mitondra ny tanora hiazakazaka amin'ny fijangajanganana, fiarahana amin'ny firaisana arynofo alohan'ny fanambadiana. Zany rehetra zany andavoan'ny Satana. Andavoan'ny Satana. Ny olona anankiray mitanjona ny anapotika ny araka ny zavaintsika teo ny bonheur ny alainy amin'ny manimba, tonga animba izy, tonga animba napotika ny fiainantsika. Tsy tiantsika mitsy Satana, tsy tiantsika. Tsy tian'ny olombelona zany izy. Tsy tian'ny olombelona. Amen. Fa ny amono antsika ny tanjona. Dia inona ny ataony? Miditra amin'ny alalan'ny olona izay tsy manana an Jesosy izy dia ny olona iny mandeha mamiravira tanora etseroa. Ny zanantsika mety ho anatin'izany, ny ankohonantsika mety anatin'izany. Ka arodantsika ny devoly ny fijangajangana, ny devoly manimba tokantrano, ny devoly manapotika tokantrano. Tsy tiany mitsy zany tokantrano milamina zany. Tsy tiany. Roa amin'ny anaran'i Jesosy. Ao ihany koa ny devoliny mbola fijangajangana ihany mitondra ny tanora tafalatsaka amin'ny fijangajangana io tokantrano maso, bevoka tsy manambady. Dia izy amin'izay rehefa baraka fa avy eo ome izy rehefa hitanao fa baraka satria ianao rehefa bevoka tsy manambady enatra ho an'izy ho anao ihany. Halleluja. Jesosy malala. Tompony Yesu ny fahefana ianao mandidy sy manampaka ianao. Ankehitriny Jesosy malala dia arodanay ny devoly fijangajangana rehetra, ny devoly fijangajangana izay mamitaka tanora maro, izay manimba tokantrano maro Jesosy. Niafonao amin'izao fotoan'izao, ny sabatra amin'izao fotoan'izao Jesosy. Andravarava ndrodana ny devoly rehetra izay mampikorotana ny tokantrano. Rava ny asanareo, fronga ny entanareo, miala ao amin'ny tokantrano, miala ao amin'ny tokantrano olona mpivady, miala anareo panakorotana, panimba tokantrano. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava fronganentanareo. Ny devoly rehetra izay mitondra ny tanora amin'ny fijangajangana, amin'ny fangalaram-badin'olona, amin'ny tokantrano maso, andehany amin'ny boîte de nuit, andehany amin'ny bara. Zany rehetra zany ny asan'ny Satana. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra, fronganentanareo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ao anatin'ny renanao, miala miankonanay, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava fronganentanareo rehetra. Tsy ambinina, tsy manan-kery ianareo. Irahanao Jesosy mandrakotra ny tanora maneran-tany. O Jesosy, mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Misy reny zanakay. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Amen. Sotra ny tompontsika ny amin'izay combat spirituel nataontsika teo zay. Teraina ny tompo
teneny Jesosy mitenena aminy ianao misaora azy ianao. Misaora azy ianao mitenena aminy Jesosy misaotra fa narodanao ny fahavalo. Narodanao ny fahavaloko. Ka resy. Niverina any amin'izay nalehany araka ny teny teo. Tenin'Andriamanitra teo. Niverina any amin'ny helo izay misy azy. Tena hoe saoriny Tompo fa izy no nampandresy antsika teto. O Jesosy, misaotra anao zay. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo fa ianao tokoa no mampandresy anay. Misaotra Jesosy fa ianao no mampandresy anay. Ao anatin'ny ady izay atrenay. Misaotra Jesosy. Manokatra ny blocage rehetra ianao amin'izao fotoana izao. Manokatra ny blocage rehetra ianao amin'izao fotoana izao. Manokatra ny varavarana mihidy rehetra ianao amin'izao fotoana izao. Misokatra ny varavarana rehetra. O Jesosy, nilefa ny fahavalana andositra. Resy, niverina any amin'izay nalehany. Niverina any amin'izay niaveny. O Jesosy, misaotra ianao izay. O riabababa. Misaotra Jesosy. Misaotra fa mampandresy anay. Mampandresy anay ianao. Misaotra Jesosy mampahery anay ianao. Misaotra Jesosy fa tianay ianao. Misaotra Jesosy fa mahery ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo kariabash. O riababababa. Misaotra Jesosy. Satria zay Jesosy mbola afaka nivavaka. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy mankasitraka Jesosy. O lehibe tokoa ianao. Lehibe tokoa ianao. Mahagaga ianao. Masina ianao. Misaotra Dado. Misaotra Dado. Terao Jesosy meo voninahitra izy. Meo voninahitra ny tompontsika. Meo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Meo voninahitra izy. Aleluia. Efa manokatra ny varavarana mihidy rehetra izy. Efa manokatra ny lalana rehetra izy. Kory abasheraba. Oh Jésus. Oh Jésus, nous t'adorons. Oh, nous t'exaltons, Papa. Nous t'exaltons, Jésus. Nous t'exaltons, Papa. Qui est Dieu comme toi? Qui est Dieu comme toi? Je t'élève ton nom. Je t'élève ton nom. Je t'élève ton nom, Jésus. Je t'élève ton nom, Jésus. Je t'élève ton nom, Yahweh. Je t'élève ton nom, Adonai. Je t'élève ton nom, Elohim. Je t'élève ton nom, Jésus. Kuriaba Shekaria Baba. Kuriaba Shekara Baba. Je t'élève le nom de Jésus. J'élève le nom de Jésus. J'élève plus haut le nom de Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Papa. Merci, Seigneur. Oh, merci, Yahweh. Merci, Papa. Merci. Merci pour la vie des prières. Merci pour la vie des prières. Merci pour les révélations. Merci pour les songes. Merci pour les visions. Merci pour ta parole. Merci pour les sangs. Merci, Seigneur. Merci pour les sangs. Misotra Jesús. Nyam ni rano na latako. Misotra nyam tendre tanumino. Misotra mfande sena. Misotra Jesús. Misotra dado. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny nofo menao isan'andro. Misaotra amin'ny révélation menao. Misaotra amin'ny fahitanao menao. Misaotra Jesosy. Mila isaorantsika zany. Satria Jesosy rehefa tsy manome révélation sy nofo, dikan'izay tsy fantatra aiza ny alehanao. Dikan'izay ianao efa tsy eo tsony Jesosy efa nisy fisarana ianao sy izy. Fa matoa izy mbola manome nofo ianao. Matoa izy mampahita fahitana anao. Dia mbola mifandray aminao izy zay. Mbola tiany ianao zay. Mbola eo izy amin'izay fotoana zay. Mbola manambitamby ianao. Miresaka aminao. Satria izany fomba fiteniny amintsika. Mbola mahazo révélation anao amin'ny teniny. Dikan'izay eo izy anilanao. Fa rehefa tsy mahazo teny ianao, rehefa tsy maheno feo mitsony ianao, matahory ianao amin'izay fotoana zay. Matahory ianao amin'izay fotoana zay. Satria matoa izy tsy hitanao tsony, tsy miteny aminao, tsy miresaka aminao. Misy antony. Na le fahavalo tafiditra, na le satana nandravany le vision, nandravany le nofo. Ka mila mitsangana ianao, mila mibebaka ianao. Mba mirena ny Jesosy hiverina aminao ndray hiteny aminao. Oh, dia raha izy hisaora azy ianao. Misaora azy ianao, misaora azy ianao amin'izany rehetrarehetra zany. Fitiavan-dehibe zany, fitiavan-dehibe zany. Misaotra Dado, misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy.
Je t'aime, Jésus. Je t'aime, papa. Je t'aime, papa. Je t'aime, Jésus. Je t'aime, Yahweh. Je t'aime, Jésus. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana zao alohan'ny amarana antsika azy dia izay rehetra mbola tsy nandray an'i Jesosy satria tsika mila mampandray foana ny olona an'i Jesosy ho tompo sy hamonjy amin'ny fiainana. Raha misy olona tsy nandray an'i Jesosy, mbola tsy nandray an'i Jesosy ho tompo sy hamonjy amin'ny fiainana miaina an'izao vidéo zao, mangataka anao hitsangana, mangataka anao anangana ny tananao ka vonony anao an'olo tena entsika koa nifijoroam-bolombelona teo fa nisy pastera niteny hoe mandeha any aty aloha ianareo izay an'olo tena ho an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanareo handray an'i Jesosy. Nanantona ny olona be dia be fa olona anankiray ihany ny feony noheno any an-danitra teny idera ny anjely. Akamaroan'ny olona nitsanga tao tsisy feo eno, dikan'izay tonga fotsiny ny fombafomba teo Jesosy mahita ny fo dikan'izay tonga teo fotsiny le olona nitsangana niteny fa ny fony tsy manaiky, fa mila miaraka reo manaiky ny molotra anao, manaiky ny fonao an Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, manaiky an'olo tena azy tanteraka, manaiky andeha amin'ny fahamarinana, manaiky tondra ny azy fijaliana. Zay olona manaiky zay no miakatra any an-danitra ny feony, no midera ny anjely amin'izay fotoana zay. Ka amin'izao fotoana zao manasa anao raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao amin'izay rehetra nyrenesinao teo, raha vonona ianao, raha vonona ianao mba ho tahaka an'ilay vehivavy izay eny tany an-danitra ny feonao koa. Atsangano ny tananao, mitenena amin'i Jesosy ianao. Jesosy inty aho, vonona andray anao tompo sy mpamonjy ao amin'ny fiainako, vonona naraka anao, vonona naradia anao amin'ny androm-piainako rehetra. Afaka mamaky ianao ny Romanina angamba zay raha tsy diso, afaka vakianao manatrano any Romanina toko 5. Romanina toko 10 vakiko ihany manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 10. Romanina toko 10 manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 10. Raha vonona ianao dia vakio io tenin'Andriamanitra io, dia mitsangana ianao, dia mitenena ianao. Haleluya amin'ny anaran'i Jesosy. Satria raha manaiky an Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjena ianao. Haleluya. Fa amin'ny fony inoana azoana fahamarinana ary amin'ny vava no anekena azoana famonjena. Amen. Miaraka reo ny vava sy ny fo, fa tsy mety ny molotra ihany miteny ny fo lavitra, tsy mety. Ka mila miaraka reo. Ka manasa anao hitsangana, hivavaka, atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Ianao efa nandray an'i Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, havaozy ny fanolorana tena izay nataonao teo amin'ny alitara. Ny nanekenao an'i Jesosy tamin'ny androm-piainanao rehetra, fa naradia an'i Jesosy ianao, nefa mbola miaroaro amin'izao tontolo izao, nefa mbola tafalatsaka. Havaozy indray mandeha eo anatrehan'Andriamanitra, havaozy indray mandeha eo anatrehan'i Jesosy, manolora tena ho azy ianao. Jesosy inty a Jesosy, inty a Jesosy manolo tena ho anao. Tia Jesosy manavao ny fanoloran-tenako eto anatrehanao. Jesosy traindray latsaka izay, traindray variana izay. Jesosy ankehitriny aho manavao an'izany Jesosy, manavao eto anatrehanao Jesosy. O Tompo malalo, raiso Jesosy, raiso dada malalo, raiso a Jesosy, raiso Jesosy ny momba rehetra, raiso Jesosy fanao vonanaraka anao mandritra ny androm-piainako rehetra.
Manaiky ho irakao, manaiky ho ampiasainao, manaiky ho vavolombelonao, manaiky Jesosy anaiza n'aiza hitondranao ahy. Tiako Jesosy ny miaraka aminao, tiako ny manara-dianao. Raisoa Jesosy, atsangako eto anohanao ny tanako, atsangako eto anohanao ny tanako Jesosy. Raiso Jesosy, raiso Jesosy, raiso ny fanoran-tenanay amin'ity androandroany ity, raiso ny fanavaozanay ny fanoran-tena eto anatrianao. O Jesosy malalo, kary abashera baba. Tia Jesosy, tia Jesosy, havi Jesosy. Manjaka ato anatiko, manjaka Jesosy, manjaka Jesosy ufanawa, manjaka Jesosy ufanawa, anjaka wa Jesosy ufana, anjaka wa dado ufana nifena kureyeta, anoni waf kureyeta, anawa Jesosy ani warmanjaksa, anjani antipena kureyeta tena wa Jesosy, Siare ne papa, siare ne papa damonam damonesti damonkon. Anjakao Jesosy ny vatako mifanahisaiko. Anjakao a Jesosy. Anjakao a Jesosy. Anjakao a Jesosy ufanao. Anjakao a Jesosy ufanao. Anjakao a Jesosy ufanao ny fiainako. Anjakao Jesosy ufanao ny hoaviko. Anjakao ufanao ny ankohonako, ny asako, ny volako. Anao a Jesosy, tsy manana afa-tsy anao, tsy manana afa-tsy anao. Anao a Tato, anao a Jesosy. Alléluia. Apetrako ampelantananao koa Jesosy. Iza rehetra vonan'olo tena Jesosy miainao an'izao video zao. Ianao ikasika azy. Ianao no hamangy azy. Vangio Jesosy. Vangio Dada malalo. Raiso izy tompy sy mpamonjy ao amin'ny fiainanao. Avonina Jesosy androso ao amin'ny tokantrano. Vona izy androso ao amin'ny fiainanao. Jesosy raiso zany olona zany. Manjaka Jesosy amin'ny fiainana. Alléluia. Alléluia. Ivavaka ho antsika rehetra izay manaraka an'izao saina zao. Jesosy ane ampahery anao. Ary azona an Jesosy hatramin'ny farany. Na dia mafy, na dia tery ny lalana. Entsika teo le teny hoe tery ny lalana izay natoron'ny Tompo any mpamela. Fanasainy nanaraka ny lalana iny izy. Izay koa ny teny Jesosy aminao. Na dia tery ny lalana, araho. Araho. Satria Jesosy no mitarika antsika. Izy no miaraka amintsika. Fa rehefa antsika manaiky dia ho tonga any amin'ilay tanjona hitondrany antsika. Tany amin'ilay toerana omanina sonao. Vavaka antsika. Jesosy malalo. Mivavaka manokana Jesosy ho an'izay rehetra manaraka an'izao saina zao. Ianao no mangy azy ampitombo ny ara-panahiny, ny etaetany, ny faniriny, ifandray aminao, iresaka aminao, ny fanirina hitanao. Vangio Jesosy, vangio zany olona zany, ary nambaranao zany, natoronao ahy Jesosy. Ny amin'ilay vehivavy anankiray, ny azakazaka, nanantona, namina Jesosy. Vangio zany olona zany. Izay ianao mahalala, ianao mahita ny etaetam-pony rehetra, ny faniriny rehetra, ka anantona anao izy, anaiky anao izy, anaiky ny fampianarana tsisy kilema izy, anaiky ny fampianarana na dia mafy, maharary, na dia tsy zaka, azaka izy Jesosy. Izay le lalana tery, anaiky ny fampitandremanao, ny didinao, ny lalanao, satria izany no sainao tandremana Jesosy. Ka anaiky izay, andeha amin'ny famarinana sy famasinana Jesosy. Vangio ny tsirairay avy Tompo. Enina ny mbola tsy manaiky ary, ny mbola manohitra aza. Ianao fanahy masina no manova, ianao fanahy masina no mikasika. Kasio zany olona zany Jesosy. Kasio Tompo malalo. O ampaherezo ny tsirairay avy amin'izao vanandro farany zao. Ampaherezo ahery ivavaka, satria ho avy ny fotoana, samy ivavaka, samy rera any amin'ny tokantranona izay. Tsy anana fotoana tsony ifandraisana, tsisy tsona ny fotoana na iraisana eto, fa dia mbola misy ny fotoana Jesosy malalo. O Jesosy, ampitomboy ny fiainam-bavaka na tsirairay avy, ahery aharitra, amin'ny vavaka fa izany ny fampiresana aminao. Kompaherezo Jesosy. Atanjao ny kivy ny reraka Jesosy. Halleluja.
Misaotra Tompo. Misaotra fanahy masina. Saotra ny Jesosy lehibe tsika amin'ny fanatrehany. Ivavaka atsika saotra azy. Jesosy malalo, misaotra anao any fanatrehanao teto. Misaotra fanahy masinao fa niaraka aminay ianao, nitarika anay. Nanomboka tamin'ny 1 teto ianao. Niaraka aminay. Hatramin'izao ora sy fotoana mefatra maraina izao. Tsy niherinay izany Jesosy, fa niherinao rery ihany. Niherinao rery ihany. Misaotra fanahy masinao, misaotra dado. Arovy zay raha tory, arovy zay raha ivoaka ny trano. Ny tontolon'ny andro rehetra n'ity andro androany ity niasa mandraranay rehetra. Jesosy fitahina tononoko amin'ny tokantrano tsirairay avy. Ny fitahina irotsaka, ny afinao irotsaka. Ny herin'ny fananao masina hitantana momba anay, hiaraka aminay, satria anao miteny indro momba anareo mandrakariva ambara-pataperan'izao tontolo izao. Jesosy teny fampahirezana lehibe ho anay izany. Ka mangataka ny fiarovanao feno ambiamby ho an'ny tokantranonay tsirairay avy, amin'ny toerana misy anay. Jesosy Tompo, petrakinay aminao koa ny asa rapitso, ny asa mandraranay, ara-nofo zany, ara-panahy zany, ny amin'ny asanao amin'izao groupe zao. Apetrako ampelantananao, amenao era, ameo era Jesosy, ameo era anadereraka, atanjao Jesosy. Jesosy, anao ny asa fa tsy ahy. Tompo malalo, midira tsehatra amin'ny ataonay rehetra. Jesosy misaotra, misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy. Teralazo anao, fonatro anao. Anao zay tramitolo indrindra o deraina ny tompontsika tsara indrindra izy. Amen. Sonatsika rapitso indray rapitso laroby amin'ny any amin'ny ray maraina any tsika manomboka. Amen. Tahiny Jesosy daholo irary ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho anao sy ny ankonanao. Amen.